mercy and your grace, come and fill us, Holy Spirit, come. Elohim,
attire-moi, toi. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir, oh oui. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Attire-moi à toi, oh, ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Oh non, dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi la voie qui me ramène, oh oui, chantons-lui. Tu es tout pour moi. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Oh oui, tu es tout pour moi. Oh, sans toi, je ne peux. Seigneur, tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Près de toi. Oh oui, près de toi. Encore une fois. Tout près de toi. Tout près de toi. Alleluia, miala batsika hatrany am-parantany nahatratra ty androandroany ity indray sorantsika Jesosy satria mbola afaka atsika miaraka eto am-piandohana dia mialatsiny amintsika omaly fa tapaka ny internet dia averiko indray mandeha zany le izy androany. Amen. Amin'izao ora sy fotoana izao tsika dia andeha angataka ny fanahy masina
Angatantsika ny fanahy masina anatrika atsika eto ny fanahy masina hitarika atsika mivavaka samihafa zay hoarahantsika eto satria ny fanahy masina no namantsika akaiky izy no mpitaridalana, izy no mpanitsy lalana, izy ihany koa no mandamina ny programa rehetra na ny vavaka ataontsika eto ny fijoroana vaovambelona rahantsika dia izy no lohany sy ny patrontsika ka tsy maintsy izy no atsoitsika voalohany zay tsika vao miditra amin'ny zavatra rehetrarehetra. Halleluja, vavaka atsika. Andriamanitra ray zanakary fanahy masinao, miantso anao zay amin'izao alina izao. Fanahy masinao, fanahy mahery ianao, fanahy mahery ianao fa tsy fanahy osa. Nomenao anay ilay fanahy masina tompoko, dia ilay fanahy ny fampaherezana, ilay fanahy ny fampibebahana, ilay fanahy mitondra anay amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Fanahy masinao midina, fanahy masinao midina, fanahy masinao midina milanao izay, fanahy masinao midina mangetahetanao izay. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina mino anay, midina hitaridalana anay, midina fanahy masinao famiranao izay. Mangetaheta ny fanatrianao, mangetaheta ny fanatrianao. Milanao izay fanahy masinao, milanao izay fanahy masinao, mila ny fanatrianao, mila ny fanatrianao. Midina eto fanahy masinao, midina eto fanahy masinao, midina meno anay, midina meno anay, midina hitaridalana anay, midina meno anay. Fanahy mahery, fanahy mahery, fanahy n'Andriamanitra mahery, fanahy n'Andriamanitra mahery ianao. Milanao zay fanahy masinao, milanao zay fanahy masinao, mangetahetanao izay, mangetahetanao izay. Milanao izay fanahy masinao, mila ny fanatrianao, mila ny fanatrianao, mila ny fanatrianao. Mangetahetanao izay, mangetahetanao izay. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina famiranao izay, midina famiranao izay, midina famangetahetanao izay. Feno ianao zay fanahy masinao, feno ianao zay fanahy masinao. Aoka ianao ameno anay, aoka ianao ameno anay, aoka ianao hitarika anay, midina hitaridalana anay, midina meno anay fanahy masinao. Fenoy ny fanahy avy aminao izay, dia ilay fanahy ny fahendrena, ilay fanahy ny fahalalana, ilay fanahy ny fahazavantsaina, ilay fanahy ny fahiratan-tsaina. Fanahy mahery, fanahy mahery. Milanao izay, milanao izay, milanao izay fanahy masinao. Mila ny fanatrianao, mila ny fanatrianao, mila ny fanatrianao. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina meno anay, midina meno anay. Feno ianao zay fanahy masinao, feno ianao zay fanahy masinao. Ianao ameno anay, ianao ameno anay, ianao amenombelona anay. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao. Fenoy ny fanatrianao izay, fenoy ny fanatrianao izay, mangetahetanao izay. Milanao izay fanahy masinao. Raha tsy eo ianao tsy mahay manao ninina izay, raha tsy eo ianao tsy mahay manao ninina izay. Aoka ny fanatrianao, aoka ny fanatrianao ny anatrika eto, aoka ny fanatrianao ny anatrika eto. Midina fanahy masinao, velombeloma izay, velombeloma izay. Ento izay amin'ny fibebahana, ento izay amin'ny fibebahana fanahy masinao. Ampatsihivo anay izay rehetra nataonay ka tsy nety fanahy masinao. Ampatsihivo anay izany amin'ity ora ity. Alleluia. Misaotra fanahy masinao, misaotra fanahy masinao, misaotra fa eto ianao, eto ianao ilay mpitaridalana, ilay mpanitsy lalana, ilay mpitarika. Fanahy masinao midina, fanahy masinao midina,
Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, fanahy masonao mamenoa, fanahy masonao velombeloma izay, velombeloma izay, velombeloma izay, velombeloma izay, velombeloma izay fanahy masonao. Alléluia, sotra Jesus, sotra Jesus, sotra fanahy masonao fa eto ianao, sotra fanahy masonao fa manatrika ianao. Alléluia. Amen, amen, amen. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Hiditra amin'ny fibebahana izao sy ianao. Alléluia. Jesosy malalo, manahantona anao izay amin'izao alina izao, amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy masonao manatona anao izay, manatona anao izay fanahy masonao, manatona anao izay fanahy masonao amin'izao ora sy fotoana izao ibebaka. Manatona anao izay Jesosy ka mandohalika eto anatrehanao. Be dia be ny zavatra vitanay ka nampalahelo anao fanahy masonao. Maro ny zavatra nataonay tamin'ity androandroany ity tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Misy ny zavatra eritreretinay kanefa izany tsy nakasitranao Jesosy. Misy ny zavatra nataonay nefa tsy nakasitranao. Na noteneninay, nojereny masonay, nalehan'ny tongotronay niraisan'ny tananay Jesosy. Dia maro Jesosy ny zavatra tsy fantatray. Maro Jesosy eo ataonay nefa izany eo anatrehanao dia fahotana. Mieritreritra izay indraindray fa mety ny ataonay. Mieritreritra izay indraindray fa manaraka ny didinao sy ny fihetseham-ponao. Nefa dia mbola tsy araka ny sitraponao izany. Arakaraka izay rehetra ataonay na amin'ny fiteninay izany, izany dia hitsaranao anay. Ny amin'ny fijerinay, ny anatin'ny fonay Jesosy, hitsaranao anay izany rehetra izany. Ny fisainanay indrindra indrindra, ao amin'ny fisainanay io maloto, feno fisainana maloto, feno fisainana maloto ka hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Mamindrafo Tompo malalo, mamindrafo Jesosy malalo, mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy. Mpanoto izay, mpanoto miovaova izay Dada malalo. Diova fa kely koa fa pahotana, diovy amin'ny tsy famendrehanay, diovy fa maloto izay, sasao fa maloto izay, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Dada malalo, mifona Jesosy. Jesosy mametraka ny fiainanay azo antoka am-pelatananao izay. Tsy fantatray izany indraindray Jesosy. Jesosy tsy fantatray Jesosy fa ny azonay tao dia ny manantona anao Tompo malalo. Manantona anao ka mibebaka akany amin'iza moa izay, akany amin'iza moa izay Jesosy afa-tsy aminao rery ihany. Satria ao aminao rery ihany no misy fiainana, aminao rery ihany no misy fahasambarana Jesosy malalo. Ka izany anatonana ianao Jesosy, hibebahanay Tompo, satria mpanoto izay ny amin'ny alehan'ny tongotronay, ny raisin'ny tananay, ny anatin'ny fonay Jesosy, feno fiatsaram-belatsy. Io no itoerany toetranay dia avy amin'ny fonay io Jesosy. Avy ao anatin'io fonay io Jesosy no hita ety ivelany amin'ny toetranay Jesosy, mifona izay. Satria feno fiatsaram-belatsy, fialonana, fizahozahoana, firiariana Jesosy eo fonany eto anatrehanao. Ny fo tsy mendrika, ny fo mirearea, ny fo mieboebo Jesosy hibebahana eto anatrehanao. Mamelany elokay Dado, mamindrafo aminay Jesosy, diovy ny fonay Jesosy,
diovy amin'ny toetranay izay Jesosy. Esory Jesosy ny toetra maloto rehetra, ny toetra tia mifanaraka amin'ny sitraponao Jesosy. Ampianaro foana izay, ampianaro ny fahamasinanao, ampianaro ny fahamarinanao, ny fahamasinana mandiaraka ny sitraponao, ny fahamarinana mandiaraka ny sitraponao Jesosy. Mibebaka izay, mibebaka izay Jesosy. Ampianaro ataotranao, ampianaro Jesosy fa indraindray izay dia tsy fantatra izany, indraindray izay miovaova, indraindray izay Jesosy dia tifitipokanao ny aranay, mieritreritra izay fa efa mahay ny zavatra rehetra, nefa Jesosy dia mbola maro ny zavatra tsy fantatray. Tombo satria ianao no mahay ny zavatra rehetra, ianao ny ambony ny zavatra rehetra. Sombotombo ny fahalalana izay omenao anay, sombotombo ny fahaizana izay omenao anay Tombo, fa ianao ny tompony fahefana, ianao ny tompony zavatra rehetra. Koa enoy ny fifonanay Jesosy, enoy ny fibebana Jesosy. Mitady fonjy aminao zay, mitady fiovana avy aminao zay Jesosy marary. Enoy ny fifonanay, amboaro izay Jesosy marary, amboaro amin'ny toetranay, ny amfonay, mivetsika fijerinay manomboka izao Dada. Saotra Jesosy. Halleluja. Mangataka ny ranao zay Jesosy hoentina eto. Ny ranao Jesosy anadio anasanay, ny ranao Jesosy anasa anadio anay, ny ranao Jesosy korina amin'ny vatako manontolo, ny ranao Jesosy anasa, ny ranao Jesosy anasa, ny ranao Jesosy anadio, ny ranao manadio ny lelako, ny fisainako, ny foko, ny tanako, ny tongotra. Ran Jesosy manadio, ran Jesosy manadio ny foko, ran Jesosy manadio ny fisainako, ran Jesosy manadio ny lelako, ran Jesosy manadio ny sofoko, ran Jesosy manadio ny tongotro, ran Jesosy manadio ny akanjoko, ny fitafipanako Jesosy. Diovy mangatsakatsaka, diovy mangatsakatsaka Jesosy. Ny ranao Jesosy amotsy ny akanjoko, amotsy ny akanjoko fotsy eo anoanao, ny ranao Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy manadio, ran Jesosy manasa, ran Jesosy manadio. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Iran zanak'ondry, iran zanak'ondry, iran zanak'ondry, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. La iran zanak'ondry tsiskelema, la iran zanak'ondry tsiskelema, la iran Jesosy tsiskelema. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Aran Jesosy, aran Jesosy, aran Jesosy korina, aran Jesosy korina, aran Jesosy korina. Jesosy balalo, iralo Jesosy arasa, iralo Jesosy aradio, aralo Jesosy balas, aralo Jesosy balas. Hallelujah. Sutriku di raro Jesosy, sutriku raro Jesosy, sutriku raro Jesosy. Ara diuditera kubantul, di fitova korecha warato. Ara Jesosy sutriku, ara Jesosy sutriku, sutriku raro Jesosy, sutriku raro Jesosy, sutriku raro Jesosy, raro Jesosy sutriku, raro Jesosy sutriku, sutriku raro Jesosy, sutriku raro Jesosy, sutriku rasa rakut. Sutukura sarakut, sutukura sarakut, sutukura Jesus, sutukura Jesus, sutukura Jesus, sutukura Jesus, araro Jesus sutrik, araro Jesus sutrik, araro Jesus, ala jiwa kata kata katiraku, Jesus balalo, abri softorso, Jesus raro de faf kopso tueraso, raro Jesus obaditra
Zotuirazo, Rano Jesus of Zotrazo, Fondation Zotrazo, Zomebrezo, Ra Jesus, Yamtula Baravara, Yavaravara, Yavaravara Kid, Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus, Corina Ra Jesus, Corina Ra Jesus, Yam Toilet, Ra Jesus, Ra Jesus, Yam Yeftarita, Yam Sabrarita, Rad Sarakut, Rad Sarakut, Rad Sarakut, Corina, Raro Jesus, Raro Jesus, Corina Zoterazo, Raro Jesus, Corina Zoterazo, Raro Jesus, Raro Jesus, Raro Jesus, Razarakut, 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 Rajesus, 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 Raro Jesus, Stuicorralo, a fafem zotrazo, the atmosphere, Irajesus of Faf, the uplift over the Piasainarita, the internet, the zero, telephone, television, Jesus, Raro of Fafi, Aruve Raro Jesus of Filarita, Raro Jesus of Curina, Ra Jesus, Hallelujah. Fura yan kuse Jesus of Yakura and Sanaka Raita Pur Raimatena Furada Yeto da Telo Serita da Todi Sirotifanara Capsita Puno Jesus of Bifura Jesus of Terio Maduka and Jesus of Yakura Dinaba could Mandi Rapreta Dazanabuko if Yakura da Reta Manera Tani and Yabri Fide Dena Rieta Funare Pipari to the Telo Jesus Babta Fu Jesus Pamita fu befiatero, Jesus raro nella lazza contro Calvary, fa femmina cura con amsala con remandir con etapuamco, Ra Jesus, a fa femmina cura con Ra Jesus, sutuia cura con Ra Jesus, a fafi, aria fine nella reta, raro Jesus, aria fine nego, Jesus, iraro afafi, raro afafi, Jesus aptuira la massa biafe ne dala ne sera, ne biro, are figura da Jesus fafarraro satiam soale sono biasa favalo babafi da retra babafi da futuma kadraro Jesus te biaro di toera da reta se aliarai di toera da reta raro no fafi ere fiara ere blala ra Jesus fafi fiaruva da wadai fiaruva da reta abre feira parte que satada Ra Jesus fafi Ra Jesus Raro Jesus fiaruva de bewarai sota Jesus sota de abrado hallelujah anulutera warausa Jesus atultro Jesus tera kuisa tera atuluru tera dareu ufarata vela basra castara debat katutu Jesus di tera koptia totality ufanata vela yakatare bro Jesus ivava katokwetu Jesus balalo Raiso Zakawa, Azakao di Fera Coreta, Azakao di Waf Coreta, Azakao di Yasako, Azakao di Fulaco, Azakao di Ministeraco, Azakao so seri tibeso, Azakao de Soso, Vidira Zero de Soso, how can di Idredo, how can di Yasaeto, how can Fudato di Itaeto, Jesus, Itia Wadultera Wado, Itia Wadultera Wado, Azakao Teraka, Timisfetra, de Soso Vaino, and Zakata Teraka Tianatrai, Obajaka Soso, Bajaka Soso, Utugan Fatakar of Titanity,
titarity. Utugan fatakara titarity. Utugan fatakara titarity. Hallelujah. Majaka Jesus, Majaka Jesus, Ketora la Viana, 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 Papa, Ketora la Viana, Papa, Ketora la Viana, Ketora la Viana. Viens Saint-Esprit, viens Papa, Ketora la Viana, viens Papa dans cette terre. Ketora la Viana, Utuga di Fatakara o Jesus, Utuga di Fatakara o Tituira da Titarity, Majaka Jesus, Majaka Jesus at a Pukero, Majaka Jesus at a Pukero, Bofutuira da Basro or the Tiraco, Fituira da Basra one or the Tiraco. As Yamashakar Makarako, Yamakako, Yamakashara Baba, Midina Jesus, Midina Majaka Jesus, Yaraba Shakar Raba Kerkota, Bakari Kerkosh, Yaraba Baba, Shikar Garba Bakarkota, Bakara get Abakara Kestiker Raba Baba, Yaraba Baba Baba Baba, Koraba Shakar Yata Tata, Yaraba Shakar Raba Baba Baba, Yarara. Oh, Yabaskera Baba Majaka Jesus, Majaka Jesus, Majaka Jesus, Majaka Jesus. Ketora la via, Ketora la via, Ketora la via. Utuga de Fatakaro, Utuga de Fatakaro Tata Balado. Hallelujah. Sota farai basro fe fayetero. Sota farai basro fa badat karero garriaba shekar bakit ma. Koda bakar ko shekar ta ba kiro ki ba ko ya ba ka ba kiro ki ba ko ya ba ko ya ba ko Sota farai basro fayetero ba shekaria ba Farai basro babedu adai. Farai basro fenu isai. Farai basro fenu isai. Farai basro avi baratiarai. Farai basro avi verbelo isai. Ifat kareblo. Ifat kareblo. Ifat kareblo. Farai basro. Farai basro mentira. Farai basro mentira. Farai basro mentira. Barates of Tonso, Bifatuare of Tisosero, Bifatuare Blotesorier Farai Basra, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basro and Atkarai, Farai Basro Fenuise, Farai Basro Fenuise, Ferbelumise, Fenuier Nauise, Fenuia Fromise, Auca Farai Basro, Ciutaparian Wasre, Fatera Feritaftafo, Farai Basro Fenuise, Farai Basro Fenuise, Farai Basro Feluise, Farai Basro Feluise, Farai Basro Bitira Birore, Farai Basro Bitira Birore, Farai Basro Bitira Birore, Farai Basro Barates of Tozo, Farai Basro Yadara Rori Sarateto, Yadara Rori Sarateto, Carivela Patka Sin Flesa e Fasatara Reta e Fatabilla, Fairora Datka Farai Basro, Yaroda Datka Farai Basro, Farai Basro Babirua, Oca Diafro Reda Redam Sotuerazo, Oca Diafro Reda Redam Sotuerazo, Farai Basro Vitariane, Farai Basro Tarrivise, Farai Basro Itarchero, Ave Seritatore Yeto, Farai Basro Vitira, Farai Basro Vitira, Farai Basro Vitira, Farai Basro Vitira, Fuaro te avevroreja, Fuaro te avevroreja, Oca Dierro, Oca Dierro, Oca Dierro de Sadateto, di Hierro, Farai Basro, Raieri, Farai Baieri, Farai Baieri, Farai Baieri, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basra Berorai, Ci farai usar bere ora farai Baieri, farai fai resara, farai fai resara, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basro, Vitira Farai Basro, Vitira Rajkare, Vitira Tudarei, e Tudarei di Fibe, Amni, Fiturona Fafun Bella se went no wait, Farai Masro Mitina, Farai Masro Mitina, Farai Masro Mitina, Farai Masro Mitina,
fanahy masina medina. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina. Fanahy masina misaotra. Misaotra fahafenoanao sy ny fahatongavanao. Misaotra fanahy masina. Afatoany aminao zay fanahy masina. Afatoany aminao zay fanahy masina. Kariki bakabaka koja bakaraka shakara baba. Hallelujah. Hallelujah. Sutra fanamas. Sutra fanamas. Sutra fanamas. Sutra n'Andriamanitra tika, sutra ny Jesosy tika, sutra azy tika, hanome voninahitra azy tika, hanome voninahitra azy tika ilay mpanjaka ny mpanjaka. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Tompo ny amin'ny fanatrehanao sahady. Misaotra Jesosy ny famanginao sahady amin'ity androandroany ity. Indrindra amin'ny tenenanao Jesosy, itenenanao aminay, anokafanao ny masom-pananay Jesosy, anokafanao ny masom-pananay Jesosy mararo ny amin'ny fitsorana vavombera sy tianao ambara. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, anamboaranao anay, anitianao ny fiainanay, mba hahatonga anay andin-tena, mba hahatonga anay Jesosy hikatsaka ny fanjakanao Jesosy. Fa hoenao katsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako, dia hanampy anareo zany rehetra zany. Ka misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy maro. Haleluya. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Izy ny tenin'Andriamanitra. Tsy efa nandidy ianao va hoy Jesosy Andriamanitra tamin'ny Josoa. Tsy efa nandidy ianao va mahereza sy matanjaha. Mahereza sy matanjaha. Haleluya. Izany teny Tompo aminao amin'ity androandroany ity. Mahereza sy matanjaha ianao. Satria ny lalana dia tery, nidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa hoy ny Tompo aminao amin'ity androandroany ity, mahereza sy matanjaha izao sy ianao. Mahereza sy matanjaha. Haleluya. Jesus. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Anandratra anao foana izay. Hideranao foana izay. Hideranao foana izay. Rainay tsara indrindra ianao. Rainay tsara indrindra ianao mampahalala ny zavatra rehetra. Mampafantatra ny zavatra rehetra. Aminay zanakao, aminay mpanomponao, izay tsy fantatra izy satria ny fahalalànay dia sombitsombono ianao. Aleluia. Amen. Raha ny vavaka teo nangataka ny fanahy masina, teny meny fanahy masina, tenin'Andriamanitra meny fanahy masina dia hoe Habakoka 2. Habakoka 2. Mangataka atsika amaky, hovakiko fotsiny fa zaho tsy hanazava. Amaky aho dia mino fa misy ho azontsika ihany koa anatiny ao dia orian'izay tsika manaraka hira nakiraina anakoroa dia miditra ny fitsorana vavombelona. Haleluya. Habakoka 2 vakiko manomboka amin'ny voalohany hatramin'ny farany. Habakoka 2 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nilazany Jehova tamin'ny mpaminany ny amin'ny andringanana ny Kaldeana. Hitsangana eo ambonin'ny fitazanako aho,
ary joro eo ambony manda. Iandry ahitako zay olazainy amiko sy izay avaliko amin'ny fitarainako. Dia namaly ahy Jehova ka nanao hoe soraty ny fahitana ka atao velona tsara ny soratra eo amin'ny fafana mba ho azo ny mihazakazaka ho vakiana aza. Fa ny fahitana dia mbola ho amin'ny fotoanandro ary mikendry ny farany izy ka tsy ho diso. Enina dia mitaredretra aza izy androso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona. Indro feno avonavona ny fanahiny ireny fa tsy mahitsy ao anatiny, fa ny marina no velony finoana. Aleluia. Ary koa mamitaka ny divay. Ny olona miavonavona tsy mba mahatoetra dia ilay mitanatana vava tahaka ny fiaina tsy hita. Eny toy ny fahafatesana ka tsy mety voky, ka manangona ny firenena rehetra ho ao aminy sy mamono ny olona rehetra ho ao aminy. Tsy hanao ateny amelezana azy va ireto rehetra ireto? Tsy hanao ensoteny sy fitenenana anoerana azy va izy ka na hoe lozan'izay mahery mandraoka ny tsy azy. Mandra-pahoviana dia ilay mivesatra ny zavatra nalaina ho tsatoka. Tsy hitsangana tampoka va izay anaikitra anao, ary tsy foa va izay naitaitra anao ka ho babony ianao. Fa efa namabo firenena maro ianao ka dia mba ho babony sisa rehetra amin'ny firenena kosa. Noho ny ran'olona sy ny fandozana natao tamin'ny tany dia tamin'ny tanàna sy ny mponina rehetra ao aminy. Lozan'izay fatrapila arena amin'ny tsy marina ho an'ny taranany. Anaovany ny akaniny any amin'ny avo mba tsy ho tratra ny tanany loza. Efa namoron-tsaina izay ahatonga enatra ho an'ny taranakao ianao dia niandringanana firenena maro ary nankahadoza hiatra amin'ny ainao ianao. Fa hitaraina ny vato ao amin'ny rindrina ary ny sakamandimby ao amin'ny trano no amaly azy. Ny faharoa, lozan'izay manao vohitra amin'ny fandatsahadra sy manolona tanàna amin'ny heloka. Indro tsy avy amin'ny Jehova tompony maro va no iasan'ny olona ho an'ny afo sy sasaran'ny firenena noho ny zavapoana. Fa ny tany ho feno ny fahalalana ny voninahitran'i Jehova toy ny fanaron'ny rano, ny fanamban'ny ranomasina. Lozan'izay mampisotro divay ny namany dia ianao izay manampy fahatezerana ka mampamamo azy mba hijery ny fitanjahany. Efa feno enatra ianao fa tsy voninahitra, mba sotroy koa ka mitanjaha. Atolotra anao ny kapoaka eny an-tanana kavanan'ny tompo ary famenarana no amin'ny voninahitrao. Fa hanody anao ny loza natao tamin'ny Libanona sy ny fandringanana mahatahotra namelezana ny biby noho ny rany olona sy ny loza natao tamin'ny tany dia tamin'ny tanàna sy ny mponina rehetra ao aminy. Mahasoa inona ny sarin-javatra voasokitra no misokitra azy ny mpanao azy, na ny sarin-javatra nidina sy ny mpampianatra lainga no matoky azy izay namorona azy tamin'ny nanaovany sampomona. Lozan'izay manao amin'ny hazo hoe mifoaza ary amin'ny vato moana hoe mitsangana. Ampianatra va reo? Voapetaka takela bolamena sy volafotsy ihany izy, nefa tsy misy fanahy akory ao anatiny. Ny tompo dia ao amin'ny tempoly masina mangina eo anatrehany litany rehetra. Aleluia, amen. Zay zany teny fanahy masina nomeny teo dia anjarantsika samy mandinika sy mamaky any an-tokantrano any. Amen. Anaraka hira tsika dia avaontsika miditra amin'ny fijoroana 20.
Amen. Ivavaka antsika iny Andriamanitra tomporainay tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra mankalaza anao foana izay ary manome voninahitra anao. Misaotra Jesosy ny fahavitany amin'izay tapany voalohany mivavaka sy fideranana ranay teto Jesosy. Misaotra fa nanatrika anay ianao, misaotra fa nitarika anay ianao ary mbola hanatrika eto ianao Jesosy ny amin'ny fijoroana vavolombelona izay arahanay, ny amin'ny hafanay miditra amin'ny fanjakanao Jesosy. Ny dingana izay takinao aminay Jesosy mba hafanay miona aminao. Koa Jesosy ao ka ny fanainao masina no hidina any aminay tsirairay avy hanokatra ny masom-pananay mba hahalalana ny marina ary ny marina no hanafaka anay tsy handevon'ny fahotana. Koa mitenena aminay amin'ny alalan'ny témoignage izay arahanay Jesosy. Misaotra fanahy masina, misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Dia menao finaritra. Craignez l'autorité. Mais hormis de ceux qui étaient disqualifiés, nga uluchela Amen. amina Amen. amina Amen. amina. Mais pourquoi les gens ne sont plus gentils? Muna Mon visage vous dérange, hein? inafone bika utoro. Mon visage là ne vous fait pas du bien. Nainyeda akoma dia wetu bin. Hein? Voilà. Merci beaucoup. Vous pouvez vous asseoir. Abisika usigi. Ok. Ça va bien. Akai Vous n'êtes pas fatigué? au masege. Vous y êtes? Abisika Vous y êtes? amsika tanye. Amsika tanye. En tout cas, Dieu est merveilleux. Allah koni kai. Voilà, nous continuons aux choses essentielles, comme venez de dire. Ametanye nanga konyuma ye ambora kaminu Il y a des choses très très capitales fen na fama badobe qui concernent notre éternité. minye sinebe anga bada koma Nous devons tout faire ankanga kobeke pour aller au royaume des cieux. kasega ta sangulu masayala. Voilà, nous reprenons notre message qu'on était en train d'aborder. Antumeka kuma komina amina Directement, sekautamene nous étions à la porte du ciel. antume arjana dondala Je vous attends là-bas. ambe yini Nous étions à la porte du ciel. antume sangulu dondala Voilà, presque j'attends l'image. o jayira ona Voilà. Chaque âme venait à son tour pour faire son entrée. ni be kelengele tumbe na kado Il y a eu des âmes qui pouvaient accéder et ceux qui ne pouvaient pas accéder. ni tumbe yi do tumbe sekado do fana be o Nous avons tsekado vu la majorité des âmes qui étaient disqualifiées, aye ni chama ye mi sembwara donila mais hormis de ceux qui étaient disqualifiés, nga uluchela il y a aussi des âmes mogodo fana qui be étaient admis. mi tunkanga sekado Nous étions autour de cet homme antumbe ni che kola qui devait faire son entrée. mi kunganga do Cet homme-là s'approchait. ni che tumbe ka gere C'était maintenant son tour. aga wati tunsera aga do Il s'approchait. abe ka gere Il a chanté le 10 cantiques célestes. akunganga tanwe dongli tameda ayo beda Et après avoir chanté, o kele ko il s'approchait. abe ka gere Il s'approchait. abe ka gere Et la porte s'ouvrit. ani da bi ka yele Quand la porte s'ouvrit, da yelele alors une voix se fit entendre manga do bwara à l'intérieur. kononana Alors que lui s'approchait pour entrer. kasoro ale tumbe ka mangere ka seka Une do voix se fit entendre de l'intérieur. kuma kam mi manga bwara Il lui posa la première question o ye ɲininkali fɔlɔ sɛmɛ a la qui est comme notre première condition pour accéder. min ye an ka cogoya fɔlɔ ye an ka se ka don
Il lui posa la première question. ɲininkali sɛmɛna la. As-tu réellement reçu Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur? yala e sɔnna matigi yesu ma k'a kɛ i kisiba ani matigi ye wa. Jean 3,16. yohana sura 3 verset 10 Car wɔɔrɔ. Dieu a tant aimé le monde sabu matigi ala ye qu'il diɲɛ a kanu donné hali son Fils unique ani a ye a denkɛ kelen afin pe que di quiconque croit en lui walasa ni mɔgɔ o mɔgɔ dala ne la périsse pas, o kana halaki mais qu'il ait la vie éternelle. nga a ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ. Première condition était de recevoir Jésus-Christ réellement comme son Seigneur et son Sauveur. walasa i kun ka se ka dɔn a fɔlɔ tun ye min ye f'i ka matigi yesu kirista Cet sɔrɔ ka homme- k'i matigi ni kisiba ye. Cet homme répondant, ni cɛ ye jaabili kɛ Seigneur, Matigi. toi tu le sais. e de b'a dɔn. Deuxième condition, a ɲininkali filanan ye min il ye posa la question. ɲininkali filanan i ka se ka don min fɛ Allais-tu à l'église yala e tun bɛ taa egilizi la wa régulièrement a cogo bɛnnen na et respectais-tu les heures de mes cultes? ani batoli waati min tun sigilen bɛ batoli kama i tun b'o fana bonya wa. La venue de l'église est très importante. ka na egilizi la nafan b'a la. La Bible dit que n'abandonnez pas vos assemblées. bibili b'a fɔ aw kana ka jɛkulu bila. Les églises sont comme les écoles. egilizi bɛ i n'a fɔ kalanso. Ceux qui viennent à l'église minnu bɛ na egilizi la pour suivre les enseignements olu ka na kalanw sɔrɔ afin de grandir dans la foi, walasa ka se ka bonya danaya pour la marcher avec le Seigneur, ani ka se ka taama ni matigi à fɛ marcher correctement dans ka les principes taama de Dieu, ko bɛnnen la matigi dans ka sira kan l'intégrité et dans la droiture. a jɛlen ani tilennenya la. Mais il posa cette question. a ye ɲininkali sɛmɛ ne cɛ la Respectes-tu mes programmes? yala lajɛ min tun Il bɛ y a kɛ des ne ka gens so qui e ne tun b'o viennent que bonya le wa. dimanche. mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ na kari Les dɔrɔn de chrétiens fɛ ne peuvent pas s'absenter au programme de culte, ani danaba ale ka sema kan ka à bɔ moins egilizi lajɛ d'avoir la des raisons fondamentales. fo ni a y'a sɔrɔ jo dɔ b'i fɛ Et wala que sababu si dɔ je bɛ ne yen veux pas aujourd'hui, ani n'i ta fɛ c'est bi parce que. i ka dɔn ko nin Mais de on ne bɛ peut yen. pas rester à la maison regarder la télé. an tɛ se ka to so ka jabalani Tout le filɛ programme établi à l'église est révélé par Dieu ko bolodali fɛn o fɛn bɛ egilizi la Et o bɔra matigi de la pour que nous puissions grandir dans la foi. ani o bɛ kɛ walasa an ka se ka Il bonya posa danaya la. cette question de sa venue à l'église. a ye o ɲininkali sɛmɛ ni cɛ ka egilizi La nali ko venue la à l'église. i ka nali egilizi Est-ce la que tu venais à l'église régulièrement? yala e bɛ na egilizi la i ko a Alors bɛnnen lui bɛ dit, cogoya min na Seigneur, tu le sais. a ko matigi e de b'o dɔn. Troisième condition. a sabanan Il posa la question. a ye cɛ ɲininka tun Eux-tu étaient correctement baptisés? yala tiɲɛ yɛrɛ la e ye batizeli sɔrɔ wa. Jésus dit, celui qui croira et qui sera baptisé, yesu ko min bɛna Sera danaya kɛ ka batize sauvé. o na kisi. est-ce que tu étais réellement baptisé? yala tiɲɛ yɛrɛ la e tun batizela wa. Et notre baptême, an ka batizeli il faut le baptême dans l'eau qui coule. i ka batizeli sɔrɔ C'est ji ça, la ji le min bɛ baptême woyo chrétien. o de ye danaba ka batizeli ye. Est-ce que tu étais baptisé? yala tiɲɛ don e tun batizela wa. Le baptême de l'eau. ji la batizeli. Le baptême, bien-aimé, batizeli balima kanu ye. est notre confession biblique devant les hommes. ani an bɛ jɔ ka an ka Que danaya ko nous kuma min fɔ mɔgɔw acceptons ɲɛna d'appartenir en Christ. ko an bɛ sɔn ka da la ka da C'est matigi pourquoi yesu la nous plongeons l'homme dans l'eau. o de y'a to adamaden bɛ su Pour ji dire, la je suis mort en ka Christ, yira k'i mort au salen bɛ péché kirisa la i sara et jurumu la ressuscité en Christ. ani i kununa kirisa fɛ. C'est l'acte de notre conscience. o de ye an bɛ min dɔn an b'o Après waleya de lui kɛ ten. avoir posé la question sur le baptême. a kɛlen ko ka ɲininkali kɛ batizeli ko la Quatrième condition. a naaninan ye min ye Est-ce que prenais-tu soin de ta famille? yala e tun bɛ i janto i ka ga la wa. Prenais-tu soin de ta famille? e tun b'i janto i ka ga la wa. Voilà, je cherche un verset que Paul dit.
n bɛ ka sɛbɛn dɔ ɲini Paul ye kumana min na 1 Timothée chapitre 5, le verset 8. Timothée kitabu la Si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement de ceux de sa ni famille, mɔgɔ dɔ tɛ janto balima na il wala a a su renié la foi, a ye bana il danaya la est pire qu'un infidèle. ale ka jugu ni danabali yɛrɛ ye Est-ce que prenais-tu soin de ta famille, yala de sa i b'i famille? janto i ka dukɔnɔmɔgɔw la wa Pose-toi la question. i ka ɲininkali sɛmɛ i yɛrɛ la Est-ce que tu prends soin de ta famille? yala i b'i janto i ka Tu guamɔgɔw la prends wa soin de tes enfants i correctement? denw i b'i janto o la kosɛbɛ wa Tu prends soin de ta femme i b'i correctement? janto i muso la a bɛnni la Dieu condamnera même les parents ala qui n'ont bɛna pas pu être capables d'éduquer leurs enfants. ala bɛna bangebaaw dɔw ɲangi C'est minnu ma se ka condamnable u devant denw Dieu lamɔ de ne pas envoyer ses enfants à l'école. jalakili ko do ka i denw bila ka sɔrɔ i C'est m'o la taa ekɔliso condamnable la devant Dieu ni ye jalakili ko de ye ne pas avoir fourni des efforts i kana se k'i seko pour que bɛɛ ses kɛ enfants grandissent dans la foi. walasa i den ka se ka mɔ danaya Est-ce la que ton argent prenne aussi soin de ta famille élargie? yala e ka wari bɛ se On ka n'a pas i seulement ka la du famille bɔnni la i bɛ se ka restreinte. janto la Han? Beaucoup des hommes mɔgɔ caman qui gagnent de l'argent, u bɛ wari sɔrɔ ka qui ne mara pensent jamais à son père et u à sa tɛ mère. miiri u fa wala u Tout ba la l'argent qu'il gagne, a bi wari sɔrɔ peut-être c'est pour sa femme et ses a enfants. dɔra a den n'a muso Mais dɔrɔn l'argent qu'il gagne là, nka a bɛ wari min sɔrɔ est-ce qu'il pense à sa tante? yala a bɛ miiri Nous a sommes fa divisés de balimamuso nos la familles. an bɛ ɲɛsin an Toute t'u ma église qui t'enseigne église o église de min b'i ne pas kalan aider ta famille ka i du sous prétexte dɛmɛ que tu ne connais pas leur état k'a d'âme sɔrɔ i t'u ka cogoya dɔn n'est pas l'église de Dieu. o tɛ église ala L'église ka de église Dieu vous montrera ala ka église b'a yira i la par-dessus tout, ko bɛɛ la kunna famille est sacrée. e ka du o Je ye n'ai ala ta pas de ye besoin de l'état d'âme de mon oncle pour lui aider. ne mago t'a la ka kɛ ko n Je bɛnkɛ n'ai de wasa pas k'a besoin dɛmɛ de l'état d'âme de ma tante pour lui aider. ne mago t'a la k'a fɔ ko ne fa S'il faut balimamuso la ka aider sɔrɔ la k'a dɛmɛ famille, ni ne bɛ du Tu dɛmɛ dois remplir ton devoir. i kan ka i seko bɛɛ C'est kɛ ka i notre ka kɛta devoir. dafa o y'an Tu ka manges kɛta di bien chez toi. i bɛ dumuni kɛ Mais kojugu regarde chez ta tante. nka e ka Ses fa enfants balimamuso meurent de filɛ faim. ale bɛ ka sa Tes kɔngɔ enfants la étudient dans de bonnes e écoles. denw bɛ ka kalan ɲuman Mais kɛ les enfants de ton oncle nka e décédé, bɛnkɛ denw u salen ils bɛ sont abandonnés à leur propre sort. u banna ka taa u ka kalanso Dieu la te tient responsable. ala bɛ e minɛ ko e den Car nɔ si don Dieu te bénit sur la terre, sisan sabu ni matigi c'est dugalen ye pour que dugukolo tu kan penses aussi à ta o famille. ye e ka miiri aw Pense ka à ta guwa ko la tante. i ka miiri i Pense à fa ton balimamuso oncle. la Il ani dit, i est-ce que tu bɛnkɛw la prennes soin de ta famille? yala i b'i janto i ka La du la wa manque d'assumer ses responsabilités est condamnable devant min Dieu. ye ka ban i ka jɔyɔrɔ la o fana ye jalakiliko ye Tout matigi ɲɛkɔrɔ homme doit travailler pour le bien-être de sa famille. cɛw bɛɛ kelen kelen kan ka baara kɛ a dumɔgɔw ka koɲuman kosɔn La famille est sacrée. Mais Du ye aujourd'hui, on matigi a ta que ye des divisions, yala on a que des conflits familiales. i bɛ na ni Les farali enfants wala de kɛlɛ ye tel du ne parlent kɔnɔ pas avec les enfants de tel. L'oncle tel ne parle pas avec la tante tel. ni balimamuso C'est o fɛn de l'esprit ta qui ye règne aujourd'hui dans nos familles. ani o de bɛ an ka du On kɔnɔ est bi prêt à aimer nos pasteurs, an labɛnnen don k'an ka mais karamɔgɔ prêt à kanu rejeter nos propres parents. nka ka ban an bangebaaw yɛrɛ la Beaucoup sont ici, mɔgɔ caman bɛ yan gagnent la vie, a- mais son père et sa mère qui lui ont donné naissance ale kɔni bɛ ka ɲɛnamaya nka vivent fa ni ba dans min des ye ɲɛnamaya conditions d'a ma fâcheuses. ni gɛlɛya ye Et surtout, il y a beaucoup de gens ici yan ko mɔgɔ caman bɛ yan qui ont des moyens, cogoya b'u bolo qui ont même honte de présenter leur maman nka u bɛ maloya ka et u ba yɛrɛ présenter yira son père devant les gens. wala k'a fa yira mɔgɔw Parce qu'il ɲɛkɔrɔ sait que mon père, sabu ça k'a va dɔn pas. ko nin ye ne fa ye a tɛ bɛn Pourquoi tu as l'argent? mun na wari bɛ e fɛ L'égoïsme, tu gardes beaucoup d'argent dans ton compte. wari caman b'i fɛ i b'o mara ni ɲɛgoya Pourquoi ye c'est là? mun na Il dit, est-ce que tu prenais soin de ta famille? yala i bɛ ka janto i ka Alors il dit, guwa mɔgɔ la Seigneur, tu le sais. a ko matigi e de b'a dɔn 4e condition. a Il tununa passa par les 6e condition. Il passa par les 5e. a ye ɲininkali kɛ ɲininkali tununa Après avoir parlé du soin de la famille, a kɛlen ko ka kuma du ko il la lui posa la question. a ye ɲininkali sɛmɛ la Est-ce que tu évangélisais? yala e tun bɛ kibaru duman fɔ wa L'évangélisation kibaru duman fɔli est obligatoire. o ye diyagoya de Tout chrétien. danaba o danaba L'évangélisation ne concerne pas un département de l'église. kibaru duman fɔ kɔni ɲɛsinnen tɛ Tout jɛkulu chrétien egilizi ka sauvé jɛkulu par dɔ ma Jésus danabaw bɛɛ min nana a yesu ma une mission authentique et principale ci jɛlen b'a bolo ani a de se bakuruba réveiller chaque matin, don o don sɔgɔma de prendre sa Bible, k'a ka bibulu ta d'aller évangéliser.
ka kibaru duman fɔ mɔgɔ dɔ ye d'aller gagner les âmes pour le ka Seigneur, ni ɲini matigi ye d'aller parler du royaume des cieux. ka taa sankolo masaya ko fɔ Car si tu n'évangélises pas, sabu n'i tɛ kibaru duman fɔ tu es condamné devant Dieu. e bɛ jalaki matigi ɲɛkɔrɔ L'évangélisation est obligatoire. kibaru duman fɔli ye jagoya ye Tous ceux qui n'évangélisent pas maa o maa tɛ kibaru duman sont fɔ coupables devant olu l'Éternel. jalakilen don matigi ɲɛkɔrɔ Ok. Tous ceux qui n'évangélisent pas maa o maa tɛ kibaru duman fɔ sont condamnés devant Dieu. u jalakilen don matigi ɲɛkɔrɔ Nous avons cette mission. o cikan bɛ an bolo Jean-Baptiste s'est levé. yohana wulila Il criait, répentez-vous. a tun bɛ ka wajuli kɛ Le ko aw ka royaume des nimisi cieux est proche. sankolo masaya surunyana Pourquoi cette génération est perverse? ani nin mangolo jugu L'apôtre Pierre s'éleva dans Actes chapitre 2. ciden piyɛri wulila Dans les versets 38 à 41, il dit, sauvez-vous de cette génération perverse. a ko aw k'aw kisi ka bɔ nin mangolo Et ces jugu la gens-là lui posa la question, frère, ani que o mɔgɔ ferons-nous? tun bɛ ka ɲininkali kɛmɛ sɛmɛ la k'a bɛ mun de L'Église a kɛ abandonné sa mission. egilizi bi ka ban a ka Que baara les ma hommes de Dieu sortent de leur chair. ala ka baarakɛlaw ka bɔ u ka sigina kan Vont u dehors. ka bibili ta ka Va taa dans les kɛnɛ ma hôpitaux. taa Va dɔgɔtɔrɔsow dans la les écoles. taa kalansow Va la dans les universités. taa Va dans la kalanfaw la société. taa dugu Dans ton kɔnɔ lieu du travail. I ka baarakɛyɔrɔ Là la où tu vends. i bɛ ka feere kɛ yɔrɔ Prêche min la na parole de Dieu. kibatuma fɔ yen Gagne maximum d'âmes pour le e ciel. ka maa caman kisi matigi ye Bien-aimé, balima car kanu les ye catastrophes arrivent. ni gɛlɛya Le jugu monde nana sera détruit. diɲɛ bɛna Pourquoi nous halaki laissons le monde périr munna an bɛ diɲɛ halaki alors que cogo nous avons le souffle k'a d'évangéliser? sɔrɔ kibatuma Alors fɔli que b'an nous avons bolo encore la force k'a sɔrɔ de fanga parler b'an du na Seigneur ka aux fɔ hommes. matigi yesu ko lamɔgɔ ye Oh, bien-aimé chrétien, balima kanu ye dɛnɛbaw trompe-toi. kana i yɛrɛ C'est lafili notre mission à tout chrétien. an ka cikan don balimaw Même bɛɛ celui dɛnɛbaw qui a bɛɛ accepté Jésus-Christ à 6 heures, hali min sɔnna ma à 6 sɔgɔmada heures fɛ 10 minutes, a tɛmɛna ni il sanga doit ta ye commencer à a kan évangéliser. k'a daminɛ ka kibatuma Parle de fɔ Jésus. ka kuma yesu ko la Parle de Jésus. ka kuma yesu ko la Les chrétiens ont honte de leur foi. dɛnɛbaw bɛ maloya k'u kan Ont bɔ honte de leur foi. u bɛ maloya k'u kan Ils ne bɔ parlent que de u Jésus tɛ kuma yesu ko la lorsqu'ils sont à l'église, u bɛ kuma yesu ko la Est-ce k'u to qu'à ekilizi la l'école, yala à l'université, yala ekɔliso la au wala marché, kalanba la wala sugu dans la la rue, ani sirakun na là où tu travailles. e bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na Est-ce que tu les as déjà parlé de Jésus? yala e kumana yesu ko la olu ye Le wa monde en a besoin d'écouter la voix de Dieu. diɲɛ mago b'a la ka matigi kan mɛn Bien-aimé, le Seigneur ne descendra pas du ciel. balima kanulen matigi tɛna bɔ sankolo la ka na Pour la première fois que Dieu a prêché sur la terre, les hommes ont refusé siɲɛ d'écouter. fɔlɔ min matigi nana ka wajuli kɛ Vous le savez bien. banna aw b'a dɔn Au temps de Moïse, musa ka waati il a la commencé à dire, a y'a daminɛ ka les fɔ peuples l'ont dit, jama y'a fɔ ye Moïse, parle-nous toi-même. musa i kuma i Et Dieu yɛrɛ ne ko nous la parlait pas. nka ma ala kana kuma Depuis fɛ ce to jour-là, kabini o don Dieu a pris la décision ala ye latigɛli ta de t'envoyer toi et moi a bɛ ka e ni ne de ci aller partout dans le monde. ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ Parler du retour du ka Seigneur. kuma matigi yesu ka naseli ko la bien-aimé. ka kibaru duman fɔ Évangélisons. an ka kibaru duman fɔ Bien-aimé, prends ta voiture. balima kanu i ka bolimafɛn Prends ta ta moto. i ka moto ta Prends tout ce que tu as. fɛn o fɛn b'i bolo o ta Mets-le au service du royaume. k'a bila sankolo masaya Va ka baara la gagner les âmes. taa ka n'iw kisi Va gagner les âmes. taa ka n'iw kisi Ta façon de gagner les âmes, e ka n'i kisi cogo par ta maison au o ciel. b'i ka so labɛn sankolo la Nous avons une mission d'évangéliser. kibaru duman fɔli baara de b'an bolo N'ayez pas peur. Au Oh, si je vais Canada. là-bas, on va me tuer. Ah, Oh, si ni je vais tarai. là-bas, Au on Bénin, va ne me faut pas. taper. Au Bénin, Oh, si ne je faut vais pas. là-bas, Eh. ne crois pas ce que nous ninnu croyons. tɛ da la an kɔni Et dali ils ont la leur croyance. u ka danaya olu Et dalen bɛ là-bas, min on u b'a n'habite danna pas les quartiers. Pourquoi tu laisseras les hommes dans l'aveuglement? munna i bɛna mɔgɔw to fiɲɛtɔya la Si tu fais ça, c'est parce que ta vie est encore précieuse. ni i bi k'o kɛ sabu i ka ɲɛnamaya Mais i le ka ɲi jour où ta vie n'aura plus d'importance, don min na nafa tɛna sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la c'est la cause de l'évangile. kibaru duman fɔli kun kan Tu te sacrifieras pour les âmes. i kan ka i yɛrɛ di n'i kisili ko la Évangélisation. kibaru duman fɔli 6e condition. a wɔɔrɔnan Après que le Wasa Seigneur ika se lui gato. parla d'évangéliser, a kɛlen ko ka kuma kibaru duman fɔli ko la il lui posa encore la question. a ye ɲininkali sɛmɛ la tun Lisais-tu régulièrement yala i tun bɛ la Bible? i ka bibulu kalan waati bɛɛ wa Josué chapitre 1, le verset 8. Josué kitabu a sura fɔlɔ Que verset ce 8 livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. ko nin sariya gafe o kana mabɔ i da la dɔnsi Médite-le i ka a kalan ka miiri a la jours et nuits. su ani tile Il lui posa la question a ye ɲininkali sɛmɛ la si il lisait
ni a y'a sɔrɔ a tun b'a kalan régulièrement, waati bɛɛ plutôt s'il méditait, je ani m'excuse. ka i miiri a la fana Lire et méditer, c'est des i choses b'a différentes. kalan ka i miiri a kuma na S'il méditait régulièrement ou quotidiennement la n'a parole tun bɛ o de Bible- Dieu, o gafe nin kalan ka miiri a la su ni tile pas la Bible électronique, ni bibiliw pas la Bible électronique. a ma kɛ a tɛ i n'a fɔ telefɔni na bibiliw min bɛ o kɔnɔ La Bible, c'est ça. nka min sɛbɛnlen don C'est i bɛ ce se ka min papier minɛ là. i bolo la nin de don o Peu sɛbɛn fura nin importe toutes les avoirs, i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ peut-être tu vas penser que ça, c'est un petit sac que je porte. e kɔni bɛ na La i Bible, miiri c'est ça. bibiliw yɛrɛ de filɛ nin ye Le livre de Dieu. ala ka gafe Tu dois la méditer jour et nuit. i kan ka kalan su Et fara tile je ne kan comprends pas les chrétiens. Il est déjà écrit ici ne que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour que tu agis, pour que tu réussisses, pour que... Il veut progresser à la vie, ne mais ma il ne veut pas respecter ne les ma nin faamu principes. danabaw fɛ a Lis sɛbɛnni seulement bɛ la ko nin Bible. kana mabɔ i Et tes k'a kalan entreprises prospérera. walasa i ka se ka se sɔrɔ La nka Bible t'enseigne la voie de Dieu. bibili de bɛ ala ka sira À yira i la travers ça que Dieu te parle. ka tɛmɛ ni bibili fɛ matigi bɛ kuma Mais i fɛ regarde les esclaves de téléphone. ani a filɛ anw kɛra Les telefɔni diables jɔn pour ye regarder l'église. Mettez-moi le téléphone. aw ka telefɔni yɛrɛ ne na Le diable pour détourner l'attention. telefɔni sitanɛ Je vous walasa dirai ka un se ka mɔgɔw témoignage. ko halaki Avant de continuer, hormis ce témoignage, sani ne ka nin seereya lorsqu'un daminɛ jour on faisait visite avec le Seigneur, don dɔ an tun bɛ ka nous baara dɔ sommes kɛ matigi arrivés fɛ là où Satan organisait une grande réunion. an sera yɔrɔ dɔ la sitanɛ ye Dans cette lajɛba dɔ réunion, le labɛn diable dit ceci. ani o labɛn yɔrɔ la sitanɛ bɛ ka Il nin dit fɔ pour détourner l'église. ani a ko walasa ka egilizi bɔ a Il ka dit sira la kan force de leur croyance, a c'est ko u ka l'attention. danabaliya o kɔni ye Retenez tasɛ bien ye ce que je dis. ne bɛ ka min fɔ o La lamɛn force de leur croyance, c'est l'attention. u ka Plus ils prient beaucoup, n'u bɛ deli kɛ plus caman ils lisent la Bible, n'u bɛ bibiliw kalan ils ont plus l'attention à leur Seigneur. u bɛ u siri u ka matigi la On ne kosɛbɛ peut rien contre ces an gens-là. tɛ se ka foyi k'u la Alors pour les détourner, walasa k'aw bɔ o sira kan créons le téléphone. anw ka telefɔni dilan Afin que le cœur des hommes, walasa adamaden dusukun petits et grands, o ye soient yabalani collés à ces choses. a k'i nɔrɔ o kow la Lorsque leur attention sera détournée, n'u ka miirili samana o ko ninnu leur fɛ prière n'aura plus u d'efficacité. ka delili tɛna barika sɔrɔ Ils diront tout ce qu'ils peuvent dire. u bɛna fɛn sugu bɛɛ fɔ Ça fɛn ne o fɛn fera bɛna absolument fɔ rien. Mettez-moi le a téléphone. tɛna se ka foyi kɛ Alors à ce moment-là, o waati de la voyez ce que le téléphone fait dans nos a foyers. filɛ telefɔni bɛ min kɛ tu kɔnɔ o filɛ nin ye Il n'y a plus d'amour. kanuya tɛ yen Il détruit l'attention du foyer. aw bɛ ka gaw ko tiɲɛ Regarde, l'homme et la femme mangent. cɛ ni muso u bɛ dumuni na Chacun à son côté. bɛɛ n'a ka telefɔni Quelqu'un accepte de sortir. dɔw bɛ sɔn ka bɔ Voilà l'esclavagisme du téléphone. a filɛ telefɔni jɔnya filɛ cogoya min na Écoutez bien. ne lamɛn Arrête-toi, attends d'abord. i Je jɔ continue. Regarde l'esclavagisme. yan filɛ Qui sont ici, qui sont venus avec leur Bible. Élevez vos Bibles au ciel. jɔn jɔn bɛ yan n'a ka bibiliw bɛ yan i ka kɔrɔta Descendez. Merci beaucoup. a y'a lajigi Qui sont venus avec leur téléphone. jɔn jɔn nana n'a ka telefɔni ye Moi le premier. Je suis venu avec les miens. Moi déjà les premiers. Donc peut-être toi tu as honte. Moi les premiers. Moi. J'ai les miens. ne ta bɛ ne bolo i bolo kɔrɔta ko ɲuman e min na n'i ka telefɔni ye a kɔrɔta i bolo kɔrɔta i ka Toute telefɔni l'église, egilizi bɛɛ petits et vieux, a mana kɛ cɛkɔrɔba wala à ton denmisɛn téléphone. u bɛɛ n'u ka telefɔni Qui de don m'écrit, qui m'a appelé, qui m'a écrit, qui m'a jɔn de bɛ ka appelé. fɛn sɛbɛn jɔn de bɛ ka ne wele jɔn de bɛ ka fɛn sɛbɛn ne ma jɔn de bɛ ka ne wele Qu'est-ce que ça fait? a bɛ mun kɛ Ça diminue la capacité de l'intelligence de l'homme. i ka hakilitigiya a bɛ dɔ bɔ o la Tout ce qu'un homme pouvait réfléchir de lui-même. adamaden tun bɛ se ka i La miiri fɛn o technologie a fɛn na déjà résolu le ani problème. nin kow sina k'o bɛɛ ɲɛnabɔ C'est l'âge de l'aveuglement. yen de ye fiɲɛtoya ye Regarde l'esclavagisme. a filɛ jɔnya filɛ nin ye Ces choses ici, nin ko ninnu je ne vous dis plus de ne pas utiliser le téléphone. ne t'a fɔ k'aw kana telefɔni labaara Mais de ne pas être accro à ces choses. nka i kana i siri nin kow la kojugu Hier, on rentrait avec les pasteurs. On se parlait entre nous. kunun ani karamɔgɔ bɛ ka kuma On ɲɔgɔn s'est dit fɛ quelque chose de très important. an ye fɛn dɔ fɔ min nafa ka Le bon pasteur m'a dit,
Si tu restes au téléphone avec le fidèle, Karamogo ko ni tora ni téléphone ya dana ba fe ibina ye que tu étais là à 6 heures, ko etume à 6h wati 7 heures, fo 7h. tu n'as rien fait. Il m'a foué La journée finie. et club est batté. C'est l'œuvre du diable. Oui, c'est un ega barai. Pour aider quelqu'un. Regarde, c'est ce que je vois aujourd'hui à l'internet. Kasika mugo do deme Un ameni ye pasteur bololo qui kan. prétend faire les dons aux pauvres. Il prend le téléphone. Karamogo do ba fe kan il fait du Il fantôme achète de l'eau. abeji Il nyini ni achète du bulu sucre. abe sukaro Il nyini parle à l'orphelinat. abita o fala Il to yoro appelle la les caméramans pour filmer. abina mi be jata kana o Regarde, nous jata venons de faire un don ici. afla ambara kan Oh, ni do bien aimé, kaya je voulais juste vous dire. balma kan ne to ba fe ka foye Aidons-nous les uns les an autres. kanyo kano ka Est-ce mugo que quand tu deme donnes le pain à ton enfant à la maison, pourquoi tu n'appelles pas des caméramans? ani afla ebe ni dika dema muna ete jatala ta kana o Matthieu jata chapitre 6, le verset 1 dit ceci. marka kitabu ben fo Si vous faisiez votre justice devant les hommes, ni vous aw n'avez ka pas de kana yira mugo récompense. nyekoro e aw tena na fon soro la Et aujourd'hui, c'est un moyen de vivre des gens. ani ni e mugo do ka Je nyana connais ya chogoi chez nous au pays beaucoup de pasteurs des aventuriers. Excusez-moi pour les termes. ani an fɛ karamɔgɔw caman kɔni bɛɛ ten u bɛ ka taa u kun fɛ a bɛ hakɛ to a fɔli ko la un $50. o bɛ na ni dolari wari bi duuru ɲɔgɔn dɔrɔn Bon, ici, vous utilisez plus les euros hein, et les francs CFA. Bon. Il achète 50 euros. a bɛ na ni erreur bi duuru Gardez-vous de pratiquer votre justice devant les hommes pour être vu. Autrement, vous n'aurez point de récompense auprès de votre Père qui est où? ko a y'aw yɛrɛ mara k'aw ka kilennenya yira mɔgɔw la u ɲɛ kɔrɔ sabu aw ka tɛna sɔrɔ kɛ ka bɔ aw ka 50 matigi la euros. erreur wari bi duuru Il achète des jus, a bɛ na zi il san achète des pains, a bɛ na buru san un peu de poisson, ani jɛgɛ dama dama du sucre, du sel, sukaro ni kɔgɔ un dɔɔni peu d'huile. ani tulu Il prend tous les services de presse de l'église. ani a bɛ egilizi ka jatalaw bɛɛ a b'o Et bɛɛ ta lui-même se tient là. ale yɛrɛ bɛ yen Bien-aimé dans le Seigneur, balima kanu ye matigi la souvenons-nous des aw pauvres ka miiri fantanw la et des orphelins. ani falatɔw Il prend ses biens, les caméramans sont là. a b'o ta ani jatalaw kɔni bɛ yan Il cherche la gloire des hommes. a bɛ ka mɔgɔw ka nɔrɔ de ɲini Ils partent à l'orphelinat en train de a filmer bɛ ces taa enfants-là. falatɔ yɔrɔ la k'o fana Regarde, jata ces enfants n'ont pas de a vêtements. filɛ fini tɛ nin denw bolo Est-ce que bien-aimé, tu peux leur a balima aider? kanu ye e bɛ se ka na k'u Ils dɛmɛ savent quoi? i b'a Les dɔn gens mun de don l'Europe vont lui donner beaucoup d'argent. ani minnu bɛ farajɛ jama la olu ka Lorsqu'on wari va lui caman envoyer d'a ma l'argent en Europe, dɔw bɛ wari caman ka bɔ pour farajɛ aider sa jamana na femme et ses ka enfants. se ka ale muso n'a denw Mais dɛmɛ quand vous achetez du pain à vos enfants, e ni e bɛ buru san i den ye quand tu achètes la robe pour ta femme, n'i bɛ fini san i muso ye pourquoi ne prends-tu pas la presse de l'église mun na e ma se ka egilizi et jatalaw venir wele ka pour na filmer l'image? ani ka na o ja ta k'a yira C'est la nin méchanceté. ye juguya de ye L'âge de la technologie ni a bololo kɔni détruit juguya de don le valeur chrétienne. ni ko ni kɔni ye danabaw ka nafan ko Il lui pose la bɛɛ tiɲɛ question si il méditait régulièrement, méditait la Bible. a ye ɲininkali sɛmɛ la n'a sɔrɔ a tun bɛ bibiliw kalan k'a miiri a la don o don Prenez le temps d'examiner la parole de aw Dieu. ka waati ta ka matigi ka kuma Passez un sɛgɛsɛgɛ bon temps à la méditation des aw ka Écritures. waati ta ka sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ C'est très capital pour ta nafan foi. bɛ o la i ka La daniya la méditation de la parole ka matigi ka kuma o donne le miirili pouvoir à la parole de l'homme. a bɛ se di mɔgɔ Tout adamaden ce ka que tu kuma kama diras s'accomplira. o la i bɛ fɛn o fɛn fɔ o bɛ dafa Après, là où lui avoir posé la question, a kɛlen ko k'o ɲininkali sɛmɛ moi j'ai oublié, vous, quantième condition aw maintenant. an bɛ jɔnna de la a Septième wolonfilanan condition. a wolonfilanan Est-ce que tu priais yala i bɛ tun bɛ deli kɛ wa régulièrement waati bɛɛ la prière? delili J'ai déjà commenté, parlé de la prière, j'ai donné des sortes de prières. ne kɔni kumana delili ko kan ka Il y a ce seereyaw qu'on di appelle des prières personnelles. min ye kelenna delili e Il y kelenna a delili aussi ce qu'on appelle des prières collectives. ani jamajɛ delili fana Les prières collectives, c'est ce que nous faisons à l'église. jamajɛ delili an bɛ o de kɛ egilizi kɔnɔ C'est bien pour ranimer le feu de don en nous. nafan b'o la ka se ka an ka ninifɛnw Lorsque lakuraya nous prions ensemble, n'an bɛ delili kɛ ɲɔgɔn qu'est-ce fɛ qui se passe? mun de bi kɛ Si je prie avec le pasteur ni Tony ne et le ni prophète karamɔgɔ toni ni Joseph, kira bɛ ka delili kɛ
Qu'est-ce que nous allons faire? an bɛ mun de kɛ La transmission des grâces va se passer entre nous. ka se ka nɛɛma ci ɲɔgɔn ma o na kɛ anw cɛ la Je peux atteindre un autre niveau de la prière grâce à son don de prière. La prière, c'est la causerie de l'homme avec son créateur. i k'a nɔgɔya Tu dois disposer un temps i kan ka waati dɔ où sɔrɔ tu parles à Dieu. ka kuma ala fɛ Tu dois avoir un temps. ka kuma a fɛ waati dɔ kan ka sɔrɔ i bolo ka kuma a fɛ Expose tes problèmes à Dieu. ka i ka gwɛlɛya yira a la Entrer dans les lieux secrets. ka don yɔrɔ dogolen na Jésus a dit dans Matthieu 6, et Yes. prie ton Père qui est dans les secrets, yesu ko i ka don yɔrɔ dogolen na ka i fa deli min bɛ sankolo la où tu passes le temps dans sa présence. ani i ka waati t'a ɲɛ kɔrɔ Un temps où tu cherches la face de Dieu. o waati do n'i b'a ɲɛda ɲini Un temps où tu pries le Seigneur. o waati do i kan ka deli Après cela, o ko tɛmɛnen kɔ 8e condition. seginna Faisais-tu l'aumône? yala i tun bɛ saraka bɔ mɔgɔw ye wa Ici, yan beaucoup de gens n'aiment pas. mɔgɔ caman t'o fɛ Aider les pauvres. ka fantanw dɛmɛ Matthieu chapitre 6, verset 2. maciw kitabu sura 6 verset 2 Bien-aimés, ne soyons pas égoïstes. balima kanu ye aw kana kɛ Nous ɲɛngow ye vivons dans un monde où il faut... Lorsque dont tu fais l'aumône ne sonne pas de la... Je vous le dis en vérité, ils reçoivent leur récompense. Je venais déjà d'expliquer cela, ce phénomène. ne Qui bɔra est ka aujourd'hui, ɲɛfɔ ka ban ni an bɛ min yela où les bi gens font des dons et publient ni cela. mɔgɔw bɛna nili kɛ ka tila k'o bila bɔlɔlɔ san min ye diɲɛ jɛkuluba Ils font beaucoup de dons. Pourquoi? u bɛ nini caman kɛ mun Même na les occultistes hali savent suyamɔgɔw qu'ils tuent les gens. hali minnu bɛ mɔgɔw Mais faga pour se protéger, ka u yɛrɛ lakana ils font les dons aux hommes. u bɛ nini kɛ mɔgɔw ye Il sait que quand il fait les dons, ani n'u bɛ nini kɛ Dieu pour le juste et les mecs, a ka ɲi mɔgɔ tilennen ye ani mɔgɔ jugu fana de ils ye savent le principe. u bɛ taabolo le dɔn C'est pourquoi ils font ces dons-là. o de y'a to u bɛ o nini kɛ Pensez que ces organisations mondiales nous aident. aw fɛ o jɛkuluba k'u bɛ aw Ils nous aident dɛmɛna pas. o t'anw dɛmɛna Ils prennent nos biens en Afrique. u bɛ an ka bolo Ils tɛ partent fɛnw ta avec ça. farafinna ka Ils taa n'o portent ye des miettes. ani ka segin ka Mais na n'o ils ye respectent ce principe. nka o Pourquoi? b'o taabolo bonya Pour mun na ne pas attirer sur eux la colère. walasa u kana Ils savent que s'ils font matigi ka dimiya cela, wele u yɛrɛ kan u b'a c'est dɔn n'u y'o protège de kɛ la colère. u bɛ ka u Mais yɛrɛ si lakana nous dimiya ma chrétiens que nous sommes ani anw dannabaaw et que nous faisons de l'aumône, ni an bɛ sarakaw bɔ partons pour aider les ka pauvres. taa mɔgɔw dɛmɛ Nous allons dans la rue. an bɛ taa sirakun Et na fin de fois, tu passes. Un enfant vient te demander quelque chose. den dɔ nana fɛn dɔ Tu ɲini fais fɛ semblant. i b'i yɛrɛ kɛ Dieu te demandera. ko a b'a dɔn Il ye suffit seulement que l'enfant là me demande le ne den nin discernement. nin bɛ sɔn ka kɛ suba ye dɛ Bien aimé, balima kanu de tu n'as pas lu. e ma kalan J'étais malade dans Matthieu 25. ne Tu tun m'as ma pas rendu kɛnɛ visite. e ma taa bɔ J'étais à ne l'hôpital. ne tun bɛ Bien dɔgɔtɔrɔso aimé, il y a la beaucoup de gens qui sont à l'hôpital. fɛn caman mɔgɔ caman bɛ dɔgɔtɔrɔso la Qui pour sortir n'ont pas de moyens. ni ka se ka bɔ yen cogoya Tu t'u as bolo 300 000. nka waa Tu bi as wɔɔrɔ ɲɔgɔn 400 b'e 000. bolo Qui ne fait rien. min tɛ i Que tɛ tu ka foyi n'achètes kɛ que n'a les ye vêtements. e kɔni bɛ ka Que fini tu san n'a ye n'achètes dɔrɔn que la i nourriture. bɛ ka dumuni dɔrɔn Que de tu san fais que des gaspillages. e kɔni bɛ ka wari nin cɛ Est-ce que dɔrɔn tu as déjà pris le temps yala e ye waati ta d'aller à l'hôpital, ka taa dɔgɔtɔrɔso la d'aider les gens là, ka mɔgɔ ninnu des dɛmɛ pauvres femmes o muso qui sont fantan restées condamnées à l'hôpital min tora dɔgɔtɔrɔso la bada ye pour ne pas avoir l'argent de payer. sabu wari t'u bolo ka a sara Alors que toi tu pouvais le faire. k'a sɔrɔ e tun bɛ se k'a kɛ Combien nous sommes méchants. anw ka jugu cogo min na e Bible k'o dit filɛ donnez, ala ko a di donnez a di et ne réclamez pas celui qui s'en empare. ani min b'a ta i kana a Bien minɛ a aimé, on la a l'obligation. i kana a Tu jagoya dois aider les gens. i kan ka mɔgɔ dɛmɛ Quand quelqu'un te demande ni mɔgɔ dɔ ye fɛn ɲini ce fɛ qu'il a manqué, ni fɛn t'a bolo Bien-aimé, n'a ye il y fɛn a ɲini la fɛ maison dont tu dors. hali i ka so i bɛ si yɔrɔ min na Beaucoup des enfants mɔgɔ caman dorment en plein jour, u bɛ ka dorment à la pleine étoile. u bɛ taa kɛnɛ ma Ils n'ont pas d'endroit pour dormir. yɔrɔ t'u bolo u bɛ si yɔrɔ min na Bien aimé, balima kanu de qu'est-ce que nous faisons? an bɛ mun de kɛra Toi et moi, e ni ne qu'est-ce que nous faisons? an bɛ mun de kɛra Pour ces gens-là qui souffrent, o mɔgɔ ninnu bɛ tɔɔrɔ la qu'est-ce que nous faisons? an bɛ ka mun de kɛ Qu'est-ce que nous faisons? an bɛ ka mun de kɛ Est-ce que ces enfants l'ont mérité? yala o den n'o ka un de Ils sont kun ka nés kan du père et de la mère. u bangera fa ni ba dɔ Mais de fɛ parfois les papas et la maman sont nka tuma décédés. dɔ u bangebaaw sara La famille les a chassés. ani dukɔnɔmɔgɔw y'u Le gɛn monde était méchant pour eux. diɲɛ ka jugu u ma Mais toi, tes enfants vont en Europe, vont en Chine, vont nka en e Dubaï, denw bɛ vont taa la partout. farajɛ yɔrɔ la yɔrɔ bɛɛ Tu ne fais que la folie dans la vie. e kɔni bɛ ka fatoya ko le kɛ Méchants diɲɛ que nous kɔnɔ sommes. ani e min ye tɛnɛba ye L'assistance aux gens.
i ka taa a Tu es dɛmɛ là pour rire ta sœur qui vient à l'église. e bɛ yan ka yɛlɛ bɔ i Toi qui es balimamuso bien ma habillé. e ye fini don ko Mais ɲuman regarde seulement celui qui est à côté. nka min bɛ e kɛrɛfɛ o filɛ Tu vois que l'habit là n'est pas bien. e b'a dɔn fini nin man ɲi N'est pas bonne pour l'église et a dimanche. man ɲi egilizi ma kari Pour don le fɛ culte du jour. batoli don Mais tu préfères rire nka e labɛnnen don ka yɛlɛ bɔ a au ma lieu de lui aider. k'a dɛmɛ Regarde cet homme ni cɛ filɛ qui fait l'aumône. a bɛ ka fɛnw di Mépriser les gens. Mépriser les gens dans la vie. ka mɔgɔw dusukun jogi La valeur d'un diɲɛ homme ne kɔnɔ se mesure pas par ses biens. Et Jésus a dit la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens yesu futiles ko en mɔgɔ ka abondance. ɲɛnamaya o tɛ a ka sɔrɔ fɛn ye Faisons de bonnes œuvres. anw ka wale ɲumanw kɛ Parce que quand tu mourras, les gens auront des choses à dire sur toi. sabu ni sara fɛn bɛ mɔgɔw bolo ka fɔ i kan Quatrième condition. o cogoya la Quatrième condition. a kɔnɔntɔnna Ne sautez pas pour que cet homme nous dérange. Qu'il finisse, qu'il finisse, qu'il finisse. Notre méchanceté doit être reconnue. an ka juguya kan ka dɔn Bien-aimé, il y a un temps où tu dois dire je suis méchant. waati D'abord, je suis sera méchant. i k'a fɔ ko ne ka jugu a fɔ sisan ko ne ka jugu Bien-aimé, ne ment pas, on est méchant. aw kana nkalon Nous tigɛ sommes anw ka jugu tellement méchants. anw ka Bien-aimé. jugu cogoya min na Sommes balima tellement kan méchants. anw ka jugu Nous sommes tellement an méchants. ka jugu kojugu Quatrième condition. Je vois les gens sont en train de sauter pour que je termine rapide. i ɲɛ bɛ mɔgɔw la o bɛ ka Qui panpan descend. walasa an ka taa a bɛ Dixième condition. jɔ naani na Neuvième condition. Il dit maintenant, a ko sisan est-ce que yala payes-tu régulièrement ta dîme? e tun bɛ i ka yaga saga i ka yaga bɔ waati bɛɛ wa Je vais continuer. Je regarde avoir l'attention des gens. n bɛ taa ɲɛ Les mots dîme, yaga la dîme. yaga Payes-tu régulièrement ta dîme? Correctement. e tun b'i ka yaga sara waati bɛɛ Et les donnais-tu régulièrement tes offrandes? ani ka ninifɛn k'o di tuma bɛɛ wa La dîme et les offrandes. Malachie chapitre 3. yaga ani ninifɛnw malasi kitabu sura 3 Verset 9 à 10. Prenez-moi les versets. a verset 9 ka bila 10 na Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez la nation tout entière. aw gosilen bɛ dangan fɛ ani jamana bɛɛ bɛ ka ne Reprenez d'abord, reprenez d'abord, reprenez. a ye segin a kan a ye segin a kan Vous êtes... Non, on doit dire ensemble. an k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ Enlevons le vous, min bɛ wele ko aw k'aw bɔ a la sisan ka mettons kɛ nous. an k'a kɛ an 1, 2, 3. Sont frappés par la malédiction tout entière. Verset 10. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez, si je n'ouvre pas pour vous les esclises des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Acclamons le Seigneur. tɛgɛrɛ ka fɔ matigi ye Le Seigneur lui posa la question des dîmes et des offrandes. matigi ye ɲininkali sɛmɛ yaga ni ninifɛn ko la Tout chrétien a l'émanation de payer régulièrement sa dîme. danaba kɔni bɛɛ kelen kelen jaguyalen bɛ k'a ka yaga sara La dîme est comme l'impôt de Dieu. i ka jaga o bɛ i n'a fɔ i ka nisɔngɔ Quand ala tu fɛ reçois ton salaire, n'i y'i ka sara sɔrɔ la première chose à faire, fɛn fɔlɔ i kan k'o min c'est kɛ de lever la part de Dieu. o ye ka matigi ta bɔ a la Là, c'est pour ceux qui travaillent. o la minnu bɛ ka baara kɛ Pour ceux qui ne travaillent pas, minnu tɛ ka baara kɛ paye la dîme de la reconnaissance. aw ka wale ɲuman dɔn o jaga sara wale ɲuman dɔn jaga sarali ye Moi, je jumɛn ne ye travaille pas. ne tɛ ka baara kɛ Je rencontre quelqu'un dans la rue ne ni mɔgɔ dɔ ɲɔgɔn kunbɛn sirakun qui na me donne son $100, a ye dolari 100 kɛmɛ di ne ma euros ou 100 000 francs CFA. wala euro wala dɔrɔmɛ Quand mugan je reçois cet argent, a kɛlen k'o di ne ma
Je dis, si cet homme me l'a donné, c'est parce que Dieu l'a touché. Car la Bible dit, un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné au ciel. Même si je ne travaille pas, et tellement que quelqu'un me l'a donné, je prends les 10 francs CFA. Dans les 100 000 francs CFA, j'enlève les 1/10. C'est la part de Dieu. Écoutez bien aimé. Vous savez, quand on achète l'avocat, quand nous achetons l'avocat, nous ne prenons. S'il n'y a pas des avocats, il y en a. Ah? Ah, les avocats au tribunal. Non, je parle de l'avocat qu'on mange. Nous mangeons la chair, non? Mais au milieu, il y a les noyaux. On ne mange pas ça, pourquoi? C'est un goût à. Quand nous achetons, nous prenons la charnie, on laisse le noyau là. Des fois, on les jette. Mais si j'ai besoin que cela pousse dans ma parcelle, je le mets sur terre, qui produira un autre. Comprenez-vous bien ça? Pourquoi on ne mange pas les noyaux? C'est pareil lorsqu'on achète la mangue. Dieu a mis à cela un goût amer. Vous savez pourquoi Dieu a mis ce goût amer? Pour que l'homme ne puisse pas manger cela. Et que si les hommes le mangeaient toujours, les arbres ne pouvaient pas continuer à pousser sur la terre. Il faut un goût amer. Cela montre la part de Dieu. Si la nature ne nous enseigne pas, qu'est-ce qui va nous enseigner? Pourquoi nous achetons des papayes et on ne mange pas les graines au milieu? Parce que c'est le goût amer. C'est pareil lorsque tu manges la dîme. Ça donne ce goût amer dans ta vie. C'est ça, on dit, vous êtes frappé de quoi? Personne ne mangera le noyau parce que ça a le goût amer. Lorsque tu touches à la dîme, tu touches aux interdits. Ce n'est pas Satan qui te maudit, mais c'est Dieu qui te maudit. Et là même le mangeur de dîmes. Écoutez, sur la terre, nous avons des herbivores, des animaux qui mangent les herbes. Nous avons des carnivores, des animaux qui mangent la chair. Mais nous avons aussi les insectivores, les animaux qui mangent la chair. Alors pour les mangeurs de dîmes, on les appellera comment? Les dimorvores. Les dimorvores. Elle ne craint ni l'autorité divine. Pourquoi pour elle la Bible dit ceci? C'est eux qui injurent, qui insultent les gloires. Il mange la part de Dieu. La Bible dit vous êtes frappés de la malédiction. Oh Dieu, j'avais beaucoup de problèmes. Pour la prochaine fois, je vais payer. Je vais payer. Là, vous êtes frappés de la malédiction. Écoutez, la dîme est toujours payable. Si tu ne le payes pas volontiers, tu le payeras hors de ta volonté. Je te dis la vérité. Si toi-même, tu ne prends pas ton argent, la part de tout ce que tu as reçu, pour donner la dîme de Dieu, alors Dieu lui-même créera d'autres voies pour recevoir sa dîme. Il enverra la maladie dans ta maison. Ton argent ira à l'hôpital. Il enverra les problèmes chez toi. Tu seras cherché du travail. Ah, ici, il dira, mais Dieu ne peut pas faire ça. Dieu ne peut pas faire ça. C'est Dieu.
Vous avez toujours le passage de la Bible qui dit ah, vous serez la tête et non la queue. Amen. Peu importe les ténèbres, la lumière apparaîtra. Gloire à Dieu. Papa, tu es la parole. Tu es l'homme de Dieu. Tu es l'onction de Dieu. Tout ça, je l'ai lu dans la Bible. Vous êtes frappé de la malédiction. Si tu ne payes pas toi-même ta dîme, Dieu prendra lui-même sa dîme. Il enverra des problèmes dans ta vie. Par ces problèmes, tu paieras cet argent là-bas. Tu paieras l'argent. Au lieu de payer la dîme que tu avais reçu $100, paye $10. Dieu envoie la maladie de $50. L'argent part. Dieu envoie les problèmes qui arrivent. L'argent part. Oh, quand je ne comprends pas dans ma vie, c'est que quand j'ai l'argent que les problèmes arrivent. Écoutez, je vais vous révéler un mystère. Il y a de sortes de blocages dans la vie. Il y a des blocages qu'un homme peut constater lui-même. Là, on l'appelle blocage en tout. Que tout ce que j'essaie de faire ne marche pas, l'argent n'arrive pas. Mais il y a un autre blocage que les gens ne considèrent pas. C'est ce qu'on appelle blocage de l'insuffisance. Quelqu'un qui gagne de l'argent, mais cet argent-là ne suffit pas à ses besoins. Tu comprends? Tu comprends? Ces gens-là sont des gens qui disent toujours si cet argent n'était pas arrivé, et le problème qui m'est arrivé ici, je savais pourquoi il m'avait donné cet argent-là. Ça t'est déjà arrivé que quand seulement tu prends de l'argent, le problème arrive. Est-ce que tu as déjà constaté cela? Qui a déjà vécu cela? Quand tu n'as rien, tu n'as pas de problème. Quand tu n'as rien, la famille va en paix. Quand seulement tu aperçois l'argent, directement quelqu'un meurt dans la famille. Et toi tu dis ah heureusement. Je savais que quelqu'un allait mourir. C'est pourquoi il m'a donné cet argent. Oh gloire à Dieu. Ce n'est pas ça. Dieu ne te donne pas pour tout dépenser. Dieu nous bénit pour s'enrichir en abondance. Comment tout ce que tu gagnes ne résout que les problèmes. Dieu récupère ce qu'il t'a donné. Tu gagneras, mais tu ne jouiras pas de cela. Les dimovores, ils sont remplis. Leurs ventres sont gonflés de la malédiction. Ils crient jour et nuit, Dieu bénis-moi, Dieu bénis-moi. Mais les mains sales, frappées de la malédiction divine à cause de ces choses. Tu dois payer régulièrement ta dîme. Même si tu as 1000 francs, 100 francs, paye la dîme. Ne joue pas avec la part de Dieu. Regarde maintenant pour réparer le péché de la dîme. Si tu travailles et que tu as fait 3 ans sans payer la dîme et qu'aujourd'hui Dieu t'a parlé, calculera tous les mois que tu avais travaillé. Pour les 3 ans tu n'as pas payé la dîme, tu prendras les 1/10 de tout ce salaire là. Après, le montant là que tu auras, tu ajouteras un 5e encore. C'est que la Bible appelle la loi de rachat de la dîme. Si quelqu'un veut racheter sa dîme, il ajoutera, la Bible dit quoi? Un 5e. Si tu as fait 2 mois, tu ne payes pas la dîme. Voici comment on répare le péché de la dîme. Viens chez ton pasteur. Dis, papa pasteur, tel que tu me vois là, je suis un dimovore. Mais aujourd'hui, je
deviens un vomissevore. Parce que je veux vomir quand même. Je fais 2 mois sans payer ma dîme. Alors toi-même tu viens devant lui. Tu demandes pardon devant Dieu. Tu prends ton argent. Papa, la dîme du mois passé c'est ça. La dîme de ce mois-là que je n'ai pas encore payé, c'est ça. Et tu donnes tout là. Tu calcules maintenant les 1/5 de ce que tu vas donner. On doit quand même chercher ces versets. Parce que peut-être vous allez penser que je parle des choses en l'air. C'est écrit dans la Bible. Maintenant je vais faire la recherche rapide à l'internet ici. Amen. La loi de rachat, attendez. Je vais les trouver. On est sous la grâce. On est sous la grâce. Cet homme ici nous ramène à la loi. Jésus a dit, tant que le ciel et la terre n'est pas passé, il ne passera pas un seul iota de la loi. La loi n'était pas abolie, mais la loi était accomplie. Tu recevras l'argent du rachat dans tout, voilà, c'est en Lévitique. C'est comme si c'est Lévitique 25. Attendez. Dans tout le pays, voilà. Il reste peu d'années pour... S'il y a quelques années pour payer son rachat, il y aura pour lui des rachats plus de 10 000 vies. Si un homme habite à une maison, si un homme n'a pas pour le droit de rachat, si un homme pauvre, je les trouverai, je ne suis pas pressé. Va-t-il. Lévitique chapitre 27 verset 31. Lévitique Kitabou. Ce que vous venez de mettre, c'est la loi de la restitution. 27 verset 32. Non. 27 verset 31. 27 verset 31. Lévitique Kitabou, Mouane Wolonfla, verset 10 Nikele. Si quelqu'un veut racheter quelque chose de sa dîme, il y ajoutera un 5e. Lorsque tu n'as pas payé ta dîme, chaque fois que le dîmevore mange la dîme, sont responsables devant Dieu de payer leur dîme. Je veux que tu dis à haute voix, Seigneur, donne-moi l'onction de vomissevore. Je veux être sauvé de la malédiction. Libère-moi de cette malédiction de dîme. J'ai assez volé, Seigneur. Je ne veux pas aller en enfer à cause des dîmes. Seigneur, donne-moi un cœur à payer mes dîmes. Amen. La dîme. Beaucoup de gens sont allés au lieu de tourment à cause de la dîme. Je me demande, est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Je te dis oui, c'est vrai. Lorsqu'il pose la question s'il paye sa dîme. Quatrième condition, je veux que nous soyons à la page. Moi je les connais tous. Je les connais presque tous. 10e condition. Est-ce que tu aimais ton prochain? C'est par l'amour qu'on reconnaîtra que vous êtes mes disciples. Est-ce que tu aimais ton prochain? Quand ton frère faisait quelque chose de mal, qu'est-ce que tu faisais? Est-ce que tu aimes celui que tu vois? Est-ce que tu aimes celui qui est à côté? Bien-aimé, combien de fois on voit les gens tomber, on se moque de ces gens-là. Combien de fois on voit les gens dans des problèmes, on se moque de ces gens-là. Combien de fois nous avons laissé nos frères et sœurs commettre des choses que Dieu interdit. L'amour du prochain.
Apprenez à vous aimer les uns les autres. Apprenez à vous sacrifier pour les autres. Prenons l'exemple des héros de nos pays. Des gens qui ont affronté les colonisateurs et qui ont été martyrisés pour que toi tu retrouves la liberté ici au Mali. Si le monde là ne t'enseigne pas, on est prêt à critiquer nos propres frères. Tout le monde a ses faiblesses, mais montrons de l'amour. Est-ce que tu as vraiment cet amour dans ton cœur? Bien aimé, lorsque ta sanctification n'atteint pas l'amour du prochain, tu ne seras pas sauvé. La vraie sanctification atteint l'amour du prochain. La vraie sanctification a un grand degré dans l'amour du prochain. Il faut que le niveau où je me sanctifie, j'atteins l'amour du prochain. Deuxième condition maintenant. Quantième. Il parlait maintenant du Saint-Esprit, ce que nous négligeons. Est-ce qu'on a parlé déjà du Saint-Esprit? C'est 11e condition. 11e condition. L'obéissance à la voix du Saint-Esprit. Est-ce que tu respectais la voix de mon esprit? Il y a beaucoup qui disent ici, je n'ai même pas entendu la voix de Dieu. Comment je saurais que le Saint-Esprit me parle? Il te parle au moyen de la prédication. Il t'avertit dans des choses. Ces gens-là vivent dans la voix du Saint-Esprit. Pour finir, la dernière condition, c'est la conduite. Est-ce que tu te conduisais comme un chrétien? Oui. Tu te conduisais comme un chrétien. Et en bas, les sous-branches de cela, c'est vivre dans la sainteté. Vivre dans la sainteté. Voilà, l'heure est finie. On doit rapidement donner que des points. Vivre dans la sanctification, avoir la foi, marcher dans la crainte de Dieu, avoir l'obéissance à la parole de Dieu, être intègre, l'honnêteté et la ponctualité. Beaucoup de gens ne sont que de malhonnêtes. On ne peut pas lui confier de responsabilités. Beaucoup de gens ne sont pas ponctuels. Ils te disent j'arrive à 12h, pile, il se présente à 15h. La pureté du cœur. Matthieu 5 verset 8, et ceux qui ont le cœur pire. Voilà ainsi toutes les conditions pour accéder dans la ville. Et lorsqu'il a rempli toutes ces conditions, alors son âme était admise au ciel. C'est comme ça que cet homme entrait au ciel. Que le Seigneur vous bénisse. Alors si Dieu le veut, nous parlerons comment construire une maison au ciel. Parce que cet homme était entré, mais je vais aussi parler de mon tour quand je suis entré. Et comment construire une maison au ciel. Chaque homme qui vit sur la terre doit construire son habitation au ciel. Et comment construire sa maison? Avoir sa propriété au ciel. Et beaucoup de gens ont des maisons au ciel, mais ils ne sont pas entrés au ciel. Qui sont-ils? Ils sont nombreux, que Dieu vous bénisse.
Amen. Sotran'i Jesosy tsika ny amin'izay témoignage zay. Amen. Fampaherezana antsika sy samy andiniantsika tena hoe na za na ianao samy anatiny zany samy anatin'izay na za ianao zany na za na ianao hoe ahoana zany za manoloana ny vavahadin'ny lanitra araka ny hazavainy teo hoe alohany idirana amin'ny lanitra any amin'ny idirantsika any an-danitra zany dia misy condition ihany koa. Ireo zany le ankapobeny teneniny ankoatran'ny hoe zavatra madinidinika fa ny zavatra madinidinika zany sahalan'ny hoe miompana amin'ireo zavatra 12 reo miankina amin'ireo araka ny hazavainy rehetrarehetra teo. Dia nanazava izy ny amin'ny azafady miaravantsika rehetra zay vao tonga aminaran'i Jesosy Alléluia. Misy 12 zany ny condition zay nolazainy teo ny amin'ny idirantsika amin'ny fanjakany lanitra. Amen. Misy izy ny tafiditra, misy ny tsy tafiditra. Ny akamaroany izy disqualifié. Qualifié de le tafiditra any an-danitra. Ny disqualifié de le tsy tafiditra any an-danitra. Maro izy ny disqualifié kanefa kosa izy misy ny qualifié. De lay qualifié zany no tafiditra ao lehilahy anankiray izy lehilahy angamba tenenina malohany vavahadin'ny lanitra izy izy zany tafiditra fa nanontaniana an'ireto fanontaniana 12 reto zany. Dia ny hira izy misy izy nisy hira izy mihira du cantique izy. Du cantique zany hoe cantique du ciel. De manomboka misokatra ny varavaran'ny lanitra. Eny am-pandehanany eny zany izy ny fanahiny zany hoe miderana Andriamanitra dia manomboka misokatra ny varavarana. Dia eo am-baravarana zany izy dia misy feo izy eny nanontany azy zany misy feo zany eno manontany azy. Zany hoe hitany zany reo rehetrarehetra reo satria nety an-tokotany izy sady nasehon'ny tompo an'ilay olona hiditra ny lanitra. De le fanontaniana voalohany zany napetraky ny tompo Jesosy mihitsy zany metraka fanontaniana eto raha fahazoko azy dia an'le lehilahy hoe ianao ve hoy izay zany condition voalohany efa nandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao ve ianao. Jaona 3:19. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Zany hoe fanontaniana voalohany nandray an Jesosy ve ianao. Zay zany mahatonga antsika hoe rehefa antsika manara-diana n'olo tena ho an Jesosy dia tsy maintsy mandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana. Manolo tena anao zany mandray an Jesosy zany hoe iny zany le fifanekenao amin'ny Jesosy manomboka zao Jesosy dia mandray anao ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainako. Dia izay ihany koa zany sahalan'ny hoe mampianatra antsika raha mandeha tsika mitory amin'ny olona sansesaka le olona vonona hoe andray an Jesosy dia asainao miteny izy hoe mila miteny ianao hoe mandray anao Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainako. Dia rehefa nanontaniana azy io fanontaniana voalohany dia izy namaly hoe ianao mahalala tompo, ianao mahalala Jesosy.
Zay zany fanontaniana voalohany. Ny faharoa, mandeha am-piangonana ve ianao sady manaja ny ora tsy tara? Dia nanao ohatra izy hoe ny fandehananao am-piangonana zany hoe zay toerana hitondran'ny tompo anao zany, ny toerana hitondran'i Jesosy anao. Na ohatra anao makany am-piangonana na ianao tsy makany am-piangonana fa ny toerana zay zany hoe ivorianao miaraka amin'ny mpiara-mivavaka aminao zany, dia tonga ve ianao sady manaja ora tsy tara? Amen. Io ihany koa zany le hoe le péché kelikely jerentsika hoe kely nefa zavatra ngeza be ao anatren'Andriamanitra. Le ora tsisy afaka amin'izany tsika na iza na iza. Misy fotoana tsika tara, misy fotoana tsika tara, ohatra makany am-piangonana, ohatra manomboka ny culte à 10h, à 12h na 11h tsika vao tonga, na 10h30 vao tonga. Rehefa 10h zany eo anatren'Andriamanitra dia à 10h. Amen. Dia ohatra zao raha ohatra ka tsika koa mivavaka amin'ny groupe ohatra, na mivavaka trano misy hoe vondrom-bavaka, iarahana mivavaka, de rehefa ny fotoana zany rehefa mitelo ohatra dia mitelo, rehefa miefatra dia miefatra, dia tsy maintsy arahanao iny, tonga alohany iny zany ianao, tonga avany iny, na ohatra hoe 10 minutes, 15 minutes na 30 minutes alohany iny ianao efa tonga ao. Amen. Tena hitanao mihitsy hoe zay zavatra zay tena marina tokoa, satria raha voanao zany tonga tara, tonga aloha ianao de mahatsapa anao tena à l'aise sady falifaly. Fa raha vao tara ianao de tena tsapanao ohatrany hoe misy zavatra, ohatrany hoe misy zavatra banga ao zany, ohatrany hoe tsisy zavatra mahazo ihany ianao tonga ao zany, fa noho ny fahataranao zany. Satria amin'iny manko voalohany iny ny anjely efa eo, miaraka amin'ny cadeau, miaraka amin'ny fanomezana, de rehefa vao tonga iny lera iny ny anjely tonga de eo zany de mizara zay rehetra tonga eto, le cadeau ara-panahy moa ny teneny eto, le ohatra hoe le don, le zavatra angatahanao, angataka ianao ohatra hoe amin'ny fiainanao misy olana ianao, misy problème, amin'ny fotoana iny zany maniraka Jesosy sy ny anjeliny de zay tonga eo voalohany amin'iny de mahazo an'iny valim-bavaka sy ny cadeau iny, arakaraka izay angatahanao. Fa raha vao tara anao vita iny de misy anjely eo, miakatra le anjely mpitondra cadeau, fa misy anjely ihany koa eo satria misy foana anjely miambina eo amin'le culte. Amen. Ka iny zany mahasarotiny an Jesosy ihany koa, fa tsika zany mila manaja ny ora sy ny fotoana iarahana mivavaka, raha tsy hoe misy ka tena hoe ka zany tsy afahanao, na ka anao manokana indray hafa hitan'i Jesosy. Halleluja. Fa raha ohatra ka hoe fiarahana mivavaka efa fanarahana, tsisy an'izany hoe za mbola zao ato amin'ny tokantranoko, mbola zao za ny tompony mahita mahalala, presque zany ohatra zay tsika. Fa amin'ny Jesosy zany rehefa zay de zay. Fa tsy azontsika zao ohatra hoe tsy vavaka apetraka trano de mijery télé ohatra, na atakalinao zavatra hafa le fotoam-bavaka, zay zany dia tsy mety. Fa rehefa fotoana ivavahanao fa hifanarahana amin'ny Jesosy, ary efa nifanarahanareo le ora sy fotoana, ohatra zao hoe adiny 2 isan'andro ohatra nareo mivavaka, de ankoatra ny alahady, de iny tsy maintsy tonga ianao, tsy maintsy tonga ianao manatrika. Halleluja. De atrenao hatramin'ny farany, tapitra iny afaka miala ianao. Amen. De le excuse zany indraindray misy excuse tsika be de be,
misy excuse be dehibe za tsy zao zao tsy afaka. Iny Jesosy le excuse madinidinika. Tsy mijery an'iny tompo zany fa ny fantany aloha manatanteraka ny azy. Amen. De ireo ny didy sy fitsipoka hoe tsy azontsika ialana, tsy azontsika ialana mihitsy. Ndraindray zany tsika mandray amin'ny fijerintsika olombelona hoe tsy maninona fa zany be dehibe koa ny occupation sans. Aminao zay tsy maninona fa eo amin'ny Jesosy zay zavatra ngeza be miandry anao. Ka ireo zany mifanaraka ireo zany hoe ora sy ny fandehananao miangona sy ny fiarahanao mivavaka satria zay hoe efa ny fehezinareo ety ambony tany io. Efa resaka ny fehezinareo tety hoe tsika manomboka fotoana isan'andro am-valo hatramin'ny 9 ohatra na am-valo hatramin'ny 10 ohatra. Dia na tianao na tsy tianao tokony ho eo ianao. Tokony tsy maintsy hoe manatratra an'iny fotoana iny ianao. Raha tsy hoe tena hoe kangeza be io izy. Misy fotoana angamba izy niteny an'izay vina le fitsofombelana alefako iny. Raha tsy hoe kangeza be fa raha azonao atao le zavatra madinidinika fotsiny hoe nono zao. Fa ianao zany tsy tokony hoe tapaka mihitsy ianao fa eo. Amen. Dia le ora ajainao. Le ora. Tsika rehetrarehetra samy anatin'io fa tsika rehefa avy eo mibebaka. Rehefa avy eo tsika mibebaka. Alléluia. Ny fahatelo, fanontaniana fahatelo, batisa amin'ny rano. Batisa amin'ny rano. Dia adiniko kely koa le momba le ora sy le fiangonana teo, le andehana miangona teo, le fiaraha miangona teo. De ao anatin'izay zany ny kristiana sy ny mpitarika ihany koa sy ny pastera. Rehefa ianao eo dia asianao fitsipiky iny mba ho afaka didy ianao anatren'Andriamanitra. Hoe tia ny ora satria iny tenenao iny anao mpanompon'Andriamanitra dia accédena iny any an-danitra. Dia apetrakinao iny oreny tia ny ora iarahantsika ato. Dia tsy hovaivainao iny fa iny dia iarahany be sy ny maro manomboka eto hatramin'izao tsika fotoam-bavaka. Dia tsy maintsy tonga tokony asianao fitsipoka fa tsy zay tiany ataon'le olona. Tsy tiany ataon'le olona zay tiako atao. Zay le tsika olombelona, zay le nofo. Fa tokony ho izy apetrakinao iny. Fa rehefa tsy anaraka amin'izay dia raha ohatra zao raisiko ohatra zao ianao manao zao hoe tsy terena le izy fa apetrako le ora dia anjarantsika malala ny tsirairay. Tonga ny anankiray tena zaho tsy afaka ohatr'izao. Ok anao iny. Tonga ny anankiray zaho tsy afaka ohatr'izao. Zaho tsy afaka ohatr'izao. Eo amin'izay anao tsy afaka anao fa tokony asianao fitsipoka dia manaraka ny rehetrarehetra. Tsy olona ny arahanao fa ianao le mpitarika no jeren'le olona. Ianao le mpitarika no arahan'olona hoe matotra amin'le zavatra ataonao. Amen. Tsy haiko ianao le place misy atsika zany apetraka iny dia le olona miditra eo manaraka anao tsy maintsy manaraka ny fepetra iny. Fa tsy le olona indray ny arahanao hoe raha tsisy tsy afahany dia iny indray ny arahanao. Dia lasa manao zay tiany atao le olona eo. Amen. Ho sahirana amin'izay ianao rehefa avy eo samy manao zay tiany atao reo. Zaho tsy afaka fa misy an'izao, misy zavatra hoe zaho tsy afaka fa misy an'izao, zaho tsy afaka zao. Fa tokony zany izy tsy manery zany ianao tsy terena io fa ohatra hoe kangeza be, tena kangeza be. Comprendre. Fa kosa tsy haiko nazotsika le izy hoe tsy terena eto zany hoe tsy terena ohatra tena marary ianao, tena misy zavatra hoe katsy afanao manoatra iny hafa.
Fa rehefa ohatra misy zavatra tsy pitiny kely tsy afaka anao, misy zavatra kely tsy pitiny anao, olana kely tsy afaka ianao. De lasa le fiarahana le fiarahana io zany samy mandray samy manao zay tiany atao. Amen. De zay zany mahatonga ny tompony teny hoe tokony ho izy le fiaraha-miangona, fiaraha-mivavaka dia tokony anaraka an'io ny rehetrarehetra tongony hoe mankatoa, fankatoavana. De tsy maintsy tonga ary tsy tara. Dia ny fahatelo, batisa amin'ny rano. Ny batisa amin'ny rano, batisa amin'ny rano be. Batisa amin'ny rano be nanazava izy fa rano kikola. Samy hoe anatra ho antsika rehetrarehetra zany le izy. Rano mandeha no anaovana batisa. Jesosy modely zao arahantsika. Jesosy de tamin'ny rano mandeha naovany batisa. Amen. Angamba raha tsika moa samy tsy nahita ny hoe nanaovana tsy hoe ijonao mpanao batisa ihany koa, de mazava fa rano mandeha nanaovana batisa. Fa ankoatr'izay zany ohatra hoe rano ohatra hoe tsika angamba tsy nahita de hoe voasoratra hoe natao amin'ny misy manko am'izao atao amin'le hoe bassin sy ny sisa. Zao ma tsy de hiditra lalina loatra am'izay fa samy mandinika samy mahatsapa atsika hoe azo atao ve sa tsy azo atao. Fa ny tokony izy rano mandeha mihitsy. Zay ny fahatelo. De ny fahaefatra, est-ce que tu as prené soin de ta famille, tes enfants, ta femme, ny tokantranonao, ny zanakinao, ny ankohonanao. Amen. Io zany mila mitandrina ihany koa. Mila mitandrina ihany koa satria indraindray anao zany misy le miteny hoe rehefa tsy hoazavaiko tsara manko hoe rehefa ohatra hoe tsy fantatrao ny ara-panahy ny olona io de tsy azonao ampiana izy. Resaka fanampiana hafa, resaka ara-panahy hafa. Amen. De ankohonanao tsy maintsy adidinao ny ankohonanao, adidinao reo ankohonanao reo. Ohatra ray aman-dreninao ny zanakao, ohatra ray aman-dreniko zany ohatra efa antitra de tsy manan-kohanina, de satria zany ohatra hoe raisiko ohatra exemple mpamosavy, ohatra hoe tsy mitovy finoana amiko de tsy ho ampiko. Zay zavatra zay indraindray mahadiso satria le ankohonanao nadinan'i Jesosy ianao, adiny normal adiny Jesosy satria misy eo ray aman-dreninao tsy misakafo satria nohon'ny izy zany tsy mitovy finoana amiko. Tahaka an'izay ihany koa ohatra hoe raisiko ohatra ihany koa hoe tsy mitovy fivavahana amiko, tsy iray fivavahana amiko izy de tsy ampiko nefa hitako marary eo, hitako izy tsy salama eo. Dia tsy maintsy manampy ianao raha manana ianao de tokony hijery manampy an'io. Amen. Na amin'ny ankohonanao raha hitapo aminao, na mpiara-mivavaka aminao na tsy mpiara-mivavaka aminao. Amen. De eto moa izy miteny ny ankohonana, ny zanaka, mila jerenao reo. Amen. Indraindray voafandrika zany hoe le zavatra rehetra tontolon'ny ara-panahy sarotra, raha voaraisinao be ohatra zao le izy indraindray anao voafitaka. Tsy haiko nazontsika ny tenin'Andriamanitra ao lazay tian'le fanazavana an'le hoe condition hidirana amin'ny lanitra io. Fa mila mitandrina be. Za tato ato tena nandinika be de be mihitsy tato ato. Amen. Satria indraindray ianao raha vao mandray fotsiny be an'izao be de be zavatra tena ohatrany hoe simba amin'ny fiainanao. Fa ny ankohonana zany eto dia mila
mila ampinao. Raha manana ianao dia tsarovy ny ray aman-dreninao. Zay ny azavainy teo hoe ampinao ny pasteranao izy, ataonao rehetrarehetra momba ny pasteranao nefa ny ankonanao tsy jerenao. Na ny firaisanao amin'ny ankonanao ohatra, satria za efa pasteranay izao no teneniny, ny mpitondranay izao nataony, dia arana iny fa ny ankonanao tsy jerenao koa na ny zanakanao. Misy ihany koa zany zavatra satria miankina amin'izany nanome izy ohatra ny 1 Timothée 5:8. Timothée 1:5-8. Afaka vakitsika hatrany hoe Timothée 1:5-9. Amen. Ka mila zany tsika mijery ny ankonantsika ihany, ny zanantsika, adiditsika reo manodidina atsika reo. Ataontsika hoana zany ho any amin'Andriamanitra tsika manao ny miretraretra nefa ny eo akaikitsika tsy jerentsika. Io resaka tontolon'ny ara-panahy, miresaka, miray saina, miray fo amin'ny ankonanao, dia zay miandraikitra an'izy ireo ihany koa misakafo zay rehetra ilainy, ny momba ny fianarany sy ny sisa adidinao. Ny zanakao zany, ray aman-dreninao. Misy ihany koa mety hoe zanaky ny zokinao, zanaky ny ray tampo aminao, mety sahirana, azonao tsara manampy azy, azo atao. Misy ohatra hoe mandrarana zany, no afandray le tontolo ny ara-panahy resaka eto, ohatra hoe io ray aman-dreninao io mandraranao hoe aza mandeha mivavaka ianao sy ny sisa, dia iny azonao toerina hoe ianao zao tsy maintsy mivavaka, fa izy kosa ray aman-dreninao tsy maintsy ampinao. Amen. Ny manaraka, ny teny manaraka, de tahaka an'izay koa ohatra hoe alaiko ohatra koa ohatra hoe manao le fomban-drazana, le famadihana sy ny sisa. Indray moa le resaka hoe fankatoavana iny, tsika tsy manao an'ireny, tsy manaraka an'ireny, tsy arahantsika reny. Fa ianao kosa manampy, manome, manampy an'izy ireo. Ianao tsy manatrika, tsy maninona. Ianao tsy manatrika satria tsy manatrika an'ireny tsika kristiana, fa ny fanampiana ataontsika. Amen. Ny evangelisation izy fahadimy. Ny fahadimy dia ny evangelisation mitory. Mila tsika mitory an Jesosy amin'ny olona rehetra. Mila mitory an Jesosy eny an-tsena, any am-piasana, na aiza zany alehantsika eny an-dalambe, dia mitory an Jesosy. Ny hazavany teo hoe misy izy ny menatra mitory an Jesosy, misy tsy sa mitory an Jesosy. Tsika zany mila mitory. Ohatra zany raisikotra za eto mitory amin'ny YouTube, fa misy koa ny ilainantsika mitory any amin'ny toerana samihafa. Mandeha mitory isan-trano, mandeha manambara an Jesosy raha misy olona hitanao eny an-dalambe, eny an-tsena, any am-piasana. Amen. Io zany anadina an Jesosy atsika, fahotana ihany koa raha tsy mitory an Jesosy. Jerentsika fotsiny ohatra zao ny Satana, Lucifera, dia mampiasa olona be dia be izy. Mampiasa olona be dia be izy, reny mitarika olona anaraka ny Satana, mitarika olona reny nefa manao evangelisation ny Satana, sana manao mitarika an'ilay olona izy, ndao eraka aminay andeha any amin'ny boîte de nuit, ndao eraka aminay andeha any amin'ny plage ohatra, manao fiainan'izao tontolo zao zany.
de maneho ohatra hoe ty hitanao makiazy ohatra zany, ty tena tsara be, de manaraka koa le olona, de efa mitaonan'le olona ho an'iza, ho an'ny Satana. Hitantsika amin'izay le izy reny efa mitaonan'le olona be de be, akoatran'le hoe andao hitady mpanao fanafody piskidy mba azoanao arena, mba hampitombo ny arena ao aminao, andao tsika andeha, hitako misy olona ry mpahay fanafody tena hitanao fa mahomby ny fiainanao, iny akoatran'iny, iny de efa mitaona ihany koa. Fa le zavatra madinidinika iverintsika le olona ohatra hoe le namana, mitaona le namana ho amin'ny ratsy, reny de efa agent de diable ihany koa, efa piasan'ny Satana ihany koa fa amin'ny tsy fahalalana. Amen. Ka ireny mitondra olona be de be ho any amin'ny elo, de aiza amin'izay zany tsika kristiana, izay mahatonga hoe tena diezisa Jesosy tena hoe mitsara ny hoe ianao natsoiko, tena hoe tsy atafiditra atsika zany raha ohatra ka tsika ihany koa tsy manao évangélisation, tsy afatsika miditra ny lanitra ihany koa. Amen. Fa ianao natsoiny Jesosy, natsoiny ianao de afaka, de ianao ihany koa ataon'i Jesosy fitaovana irany andeha hitory amin'ny hafa. Ny évangélisation tsy miandro hoe ianao mahay be an'io baiboly io, ianao manay tena nandinika vao zay andeha hitory ny filazantsara. Fa na ohatra ianao efa natsoiny Jesosy, nafahany fijoronao ny vavolombelona iny, efa fitorianao any amin'ny hafa. Zay ny raiko ohatra teo an'ny Satana hoe reny olona reny ohatra hoe izy mpandeha any amin'ny boîte de nuit de mitondra olona izy de efa manao asa ho an'ny Satana izy. Tahaka zay koa tsika tsy miandro hoe mahay be an'io baiboly io na tena hoe efa niofana be vao andeha hitory na andeha hijoro vavolombelona, fa zay anananao eo ampitao amin'ny hafa, itomo ny hafa ho an'i Jesosy. Alléluia. De amin'izay ianao efa mahafeno ny condition eto zany le condition idirantsika amin'ny lanitra eto dia samy mandinika hoe voalohany indrindra zao no teniny teo hoe nandray an'i Jesosy ianao, ray zay samy nandray an'i Jesosy tsika. Faharoa, fandehanana amin'ny fiaraha-miangona sy fanarahana ora, de dinio tsara zany manomboka zao hoe ahoana sy ahoana ny fandehanako mivavaka, absent ve za sa tsy absent, manaraka ora ve za sa tsy manaraka ora, sa tara lava. De areno manomboka zao. Ny fahatelo de batisa amin'ny rano, tsy batisa ny zazakely fa batisa ny olon-dehibe amin'ny rano mandeha, Ny fahaefatra dia ny miay ny ankohonanao. Ohatra mipetraka andafy ianao, mipetraka aiza ianao, ankohonanao reo adidinao na tianao na tsy tianao. Misy manko miteny tsy ahina, tsy miandro ankohonanao reo anao satria tsy mitovy finoana aminao, satria tsy zao. Mila mitandrina ihany tsika zany amin'izay, fa mila ampinao reo ankohonanao. Amen. Ny fahadimy dia ny évangélisation le nolazaintsika teo. Dia rehefa any am-piasana ianao, eny an-dalana ianao, na zavatra kely ary ambaranao, efa hitan'i Jesosy iny. Hitorio Jesosy, ambarao meo verset le olona, mety misy mangetaheta eny tsy fantatrinao. Miasao izy na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Eny an-tsena, maro amin'ireo olona any an-tsena reo tsy mahalala an'i Jesosy. De ireny ihany koa hitoritsika. Amen. Aza menatra ny filazantsara ianao, aza menatra an'i Jesosy. Na de ataon'olona adaladala ianao tsy maninona, torio Jesosy. Amen. Fa lalana idiranao any an-danitra zany. Satria ianao afaka de mila manafaka koa mba ahafahany hafa. Ny fahaenina dia ny famakiana baiboly.
famakiana baiboly, mandinika ny baiboly. Mamaky manahaka nataoko teo zao nanome ny fanahy masina Habakoka D novakiko manontolo. Namaky fotsiny ao teo fa tsy ny méditer, tsy nandinika. Fa le izy vakina sady dinihina no sady iainana. Josoa toko voalohany andiny fahavalo vakio any an-trano any. Miankina amin'io ny fiainantsika rehetra amin'io baiboly io. Amen. Misy zany mieritreritra hoe ahoana hatafavoaka ny fiainako, inona ny ataoko? Dia maimaika tsika zany ohatra tonga de hoe zao no ataoko, zao no ataoko, zao no ataoko. Voalohany indrindra aloha vakio ny tenin'Andriamanitra dinio tsara. Mila mietidia aloha anao ny Bibla satria ao Jesosy. Amen. Mila dininao tsara io mandinika mamakivaky an'io na impiry Genesis Apocalypse. De io iainanao tsakotsakoinao. Amen. Dia ho hitanao amizay le fiainanao fa amin'io miova ny fiainanao. Ao zany le fiainana. Ao le mitondra fahasambarana jero fotsiny nefa na tsy mihinan-kanina ianao ka mamaky an'io de verimbela fananao. Ohatra ianao hoe tsy mihinana manomboka 2 jours 3 jours mamaky an'io baiboly io matsiaro voky ianao. Amen. Dikan'izay ato le fiainana ahitanao fiainana zavatra be dehibe. Fa aza maimaika aloha hitady fitadiavam-bola. Amen. Za hivarotra, za hanao an'izao, tsy miankina amin'io aloha voalohany indrindra. Marina fa tsy mihinana, tsy miasa de tsy mihinan-kanina izy ny tenin'Andriamanitra. Fa kosa voalohany indrindra io tenin'Andriamanitra io no tsy hiala eo amolotrinao, tsy hiala ao anatin'ny fonao, ary ihany koa iainanao andehananao. De amle asa amizay ataonao rehefa avy eo rehefa manaraka ny tenin'Andriamanitra ty ianao, mankatoa ny tenin'Andriamanitra ty ianao, mamaky an'io ianao, mandinika an'io tsara ianao. De avy eo amizay ianao misy asa de mifameno amizay fotoana amizay mitondra prospérité amizay amin'ny fiainanao. Satria fantatrao le baiboly aloha. Fantatrao ny tiany Jesosy ambarato aloha, ny fitsipoka sy ny didiny. Satria izay mihitsy ny tenenin'ny Tompo Andriamanitra amin'ny Josoa. Ny fitsipoka sy ny didiny tena hoe nafaparan'Andriamanitra aminy. Niankina tamin'ity tenin'Andriamanitra ty amin'io baiboly io. Ka ao aloha voalohany indrindra dia avy amizay mameno anao le zavatra rehetra fa tsy reny aloha ny aloha. Au contraire manko tsika ankehitriny anao asan'Andriamanitra de fa manomboka vola aloha voalohany indrindra. Miazakazaka mivola, miazakazaka anao fitadiavana aloha. Aminah manokana aloha raha za tsy haiko fa ary za manaraka ny tenin'Andriamanitra ty. Ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ity aloha dia avy eo manaraka ho azy ny rehetrarehetra. Fa tsy mandeha aloha le vola fa raha amizay fotoana amizay iny mandeha aloha nefa mbola be dehibe tsy fantatrao ny tenin'Andriamanitra. Za anao an'izao, zao tonga de zao de zao. Non. Voalohany indrindra ianao mitady an Jesosy aloha. De Jesosy amizay manome lalana. Jesosy amizay manome torolalana ahafahanao atafita ny fiainanao. Amen. De eo amizay zany ianao ohatra hoe araisiko ohatra zao andeha hanao asan'Andriamanitra. Josoa eto andeha hanao asan'Andriamanitra. Andeha tarika ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Andeha ohatra zao andeha any amin'ny hitondra ny olona ao irahan Jesosy amin'ny toerana anankiray ohatra. Voalohany indrindra ataoko de mitady an Jesosy aloha. De eo amizay Jesosy manokatra lalana, eo amizay no mitarika ny fanahy masina. Fa tsy aloha hoe andehanao an'izao aho, andehanao an'izao aho. Amen. Evangelisation azo tsika atao. Azo tsika atao manao mitory sy ny sisa.
fa tsy tonga de mibase amin'ny fitadiavana. Amen. Eo manko ma very be de be mampiverindalana ny kristiana satria tonga de mibahana le fitandiavam-bola ny kristiana, tonga de mibahana amin'iny de tsisy tsony fitadiavana amin'ny Jesosy avy eo fa tonga de mibahana an'iny ianao. Fa nena zany na manokana zany zay tsapako aloha satria zany lalana tondrahan'i Jesosy an'ireo rehetrarehetra ireo mpaminany sy mpanompon'ireo. Jesosy aloha tadiaviko, mitady an Jesosy aho andro manala. Eo amizay Jesosy na izy anome olona hanampy ahy, na izy tsy fantatsika ny fiasan'Andriamanitra, manao miracle Andriamanitra. Amen. Jerentsika raisiko ohatra amintsika Davida. Zany foana no averimberin Jesosy anaty amin'ity herinandro ty. Davida. Jereo nge izy nenjeny Saul. Nenjeny Saul izy. Fa hoana Davida? Davida nandeha amin'ny finoana izy. Tany akaram-bato izy. De ahoana ny ray aman-dreny niaraka taminy ary. Ray aman-dreny niaraka taminy, ale ray aman-dreny napetrany aloha tamin'ny mpitondra ngamba Moabita ngamba izay mpanjaka tamizay hoe ty aloha apetrako eto ray aman-dreniko reto fa rehefa za mbola tsy fantatro ny tondran'Andriamanitra aho izy. Fa rehefa any andro ametrahan'Andriamanitra amin'ny toerany dia alaiko eto ny ray aman-dreny. Amen. Nikarakara ny ray aman-dreny Davida. Amen. Dia rehefa avy eo nandeha amizay Davida nenjeny Saul niafina foana. De tany izy amin'ny fiafinany eo tsy hoe nipetraka fa nitolonam-bavaka. Amen. De teny Andriamanitra nanome olona azy. Le olona nomen'Andriamanitra azy nanaraka azy, ny mahantra, ny sahirana, tonga nanomboka nandeha tsikelikely nanaraka ny Davida. Tsy azakazaka Davida hoe tonga de za anao an'izao aloha, za anao an'izao, fa nandeha ampahendrena Davida. Amen. Rehefa avy eo amizay Davida nasandratr'Andriamanitra tonga mpanjaka. Halleluja. Ka tahaka an'izay zany le hoe inona le niraisitsika teo, le hoe le fiainana ny niraisiny teo manko ny nazy indray niraisiny teo de le io manko samiakana amin'ny fitarian'ny fanahy masina. Niraisiny teo de exemple amin'le Bible téléphone. Zay nazavainy teo hoe le téléphone. Fa nisy fotoana koa nazavaiko an'izay hoe le baiboly vita nosoratana no mila amin'ny tanantsika satria ho avy ny fotoana téléphone tony tsy azontsika ampiasaina tsony. Fandrika ny devoly araka nazavainy teo hoe tany amin'ny réunion izy nentin'i Jesosy, réunion Satana, mivorona Satana, inona ny ataontsika mba hahatonga ny kristiana tsy hifandray amin'Andriamanitra tsony, hiangatsika ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Créeo izy ny téléphone asiantsika baiboly. De amizay fotoana zay misy message, misy appel de voahelingelina izy ireo tsy afaka mamaky le ten'Andriamanitra. Plan diable daholo zany. Amen. Tsika manana fanahy fahazavan-tsaina dia comprendre an'izay tsika comprendre. Dia le baiboly ity antaratasy ity zany, ity baiboly ity no entintsika mandeha tsika any tendrombohitra ohatra, mandeha tsika mitokana ohatra, miaraka amin'io baiboly io. Amen. Indraindray zany sarosarotra ifandraisantsika amin'Andriamanitra aty amin'ny tanàna mandroso. Fa rehefa tsika any amin'ny toerana kalma ohatra ambanivohitra sy ny sisa, tena hoe mahatsiarotsika fifaliana sy fiadana satria ifandray amin'ny Tompo amin'ny teny ary eo anatin'izany no iainonao ny feon'ny fanahy masina. Amen. Halleluja. Ao anatin'ny fahanginana. Jereo fotsiny amin'ity toerana mandroso misy atsika firenena mandroso. Fa tabataba isan'andro nentsika tsy tranquille mihitsy zany ny fanahinao. Marina fa manana ianao manana chambre manokana sy mivavaka sy ny sisa, manerana ny Tompo sy ny sisa. Halleluja. Fa ny tiako atongavana zany dia le resaka teo hoe ny tenin'Andriamanitra, ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Famakiana ao an'io baiboly io. Vakio de hiaino.
de meditevo dinio inona ny tenen'ny ten'Andriamanitra ato amin'ity ohatra hoe Matthieu 5 ty de alaivo tsirairay de dinio de manomboka manontanian-tena na ohatra zany mamaky aho de mandinika aloha inona moa Jesosy ny tianao tenenina aminah am'ty amiko aloha vao ny hafa. Amen. Tsy tonga de ny hafa no nianina ty anao aloha. Amen. Satria ny tompo raha vao miteny Andriamanitra tsy maintsy Jesosy miteny amintsika tsy maintsy tsika aloha ny anariny voalohany. Jesosy tonga de teny hoe ianina zany jereo fotsiny amin'ny fijorovam-belona atsika. Nanovantsika Jesosy tsika aloha novainy Jesosy voalohany. Ianao aloha nanariny namboariny niala amin'ny makiazy miala amin'ny pantalon miala ianao aloha teneny ary tahaka an'izay ihany koa rehefa anao manomboka manaraka an Jesosy amin'izay mandeha tsikelikely amin'ny fahamarina sy fahamasina de isanandro Jesosy tsy maintsy anao aloha ny anariny satria tsika mpanota. Halleluja. Fa aza tonga de maimaika mijery ny hafa zay le hoe esory aloha ny sombokazo eny amin'ny andronao. Amen. De izay zany tsaiko nahazotsika le hoe le famakina ny tenin'Andriamanitra. Vakinao io personnel ianao mamaky de rehefa vakinao dininao aiza ho aiza za amin'ity tenin'Andriamanitra ty. Dia araiko ty tenin'Andriamanitra ty. De mandeha ohatra ianao de inona moa le tenin'Andriamanitra tao amin'izao iny. Ohatra zao tamerinandro ty zao de nomeny tompo any Davida foana. Davida. Ny fanetretenan'i Davida. Amen. Nitady hamono azy Saola fa nanetsy tena Davida. Nangina Davida ary tsy sana ny hoe nafahazo ary Saola fa tsy namono azy Davida. De ihany koa ny tena hoe lesona tena hoe na avelombelona anazy zany ao anatiny le izy de le izy tany akarambato tany akodaoda tany nefa ny tompo nanome olona azy niaraka taminy. Zany ny fiasan'Andriamanitra. Amen. Na tiaro irery Davida fa Andriamanitra nanome olona azy. Amen. Amin'ny farany izy nisandratra. Tsara Jesosy. Satria nahoana ny baze izy aloha amin'Andriamanitra. Zay zany secret omeko atsika. Aza maimaika aloha andehanao san-tompo de tonga de anangana an'izao aloha za. Tonga de hoe andeha zaho hanao an'izao. Manaraka eo. Fa voalohany indrindra ianao aloha mibaze mandiniha ny tenin'Andriamanitra. Mifantoha amin'ny Jesosy aloha. Amen. Zay no ahafahanao andeha amin'izay anao ny asa. Fa raha zay anao mandeha ranofo be. Halleluja. Mahafinaritra foana mijova vombelona le fijova vombelon'le mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny famafiran'ny. Halleluja. Tena hoe modely azotsika rahana. Halleluja. Afaka jerentsika zany amin'ny chaîne YouTube Maman Béatrice. Rehefa natsoiny tompo izy de zay mihitsy ny teniteny tompo anazy zaho aloha voalohany indrindra. Zaho aloha tadiavo. Amen. Personnel amin'ny fitadiavana an Jesosy. Halleluja. De zay vo niasa amin'izay. Fa tsy maimaika ianao aloha. Non, le maimaika manko le maimaika za anao an'izao. Ianao tsy maintsy mandalo fizan-toetra be de be vao tonga zany anangana zavatra zany. Halleluja. Ary mila mitandrina koa tsika betarika. Mila mitandrina satria hitondra le olona akady. Mila aloha mandinika tsara izy mifantoka tsara amin'ny tenin'Andriamanitra.
Joshua efa 4 taona niaraka amin'ny Mosesy. Zay izy vao tonga nitarika ny zanak'Israely ihany koa. Fa tsy hoe vao tonga androany de fa andeha hitarika ianao. Non, tsy possible zany. La tsy possible. Fizahany toetra be de be lalovanao amin'ny lalana rehetra lovanao. Eventsika Joshua tsy nandalo fizahany toetra. Fizahany toetra be de be nanarany teo akaikin'ny Mosesy ihany izy. Teo foana nametrahany tompo azy fa fizahany toetra be de be lalovany tao. Nefa zay fipetrahany sy fanetreny tena zay nasandratr'Andriamanitra izy. Tahaka an'izay koa Davida ny fiarahany tamin'ny Saoly. Tsisy hoe nandeha nanangana an'izao izy aloha zao mibaze aloha tsika voalohany indrindra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsako mahatonga ny teny fanahy masina verimberina amin'io. Mibaze aloha amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Dinio tsara io de iaino andehana ataovy pratika. Pratika hoe ampiarina. De ho hitanao am'izay le asa ataonao rehefa avy eo fa Jesosy miaraka aminao. Amen. Fa tsy maimaika ahoana ny programma zao, ina ny atao an'izao, ahoana atao an'izao, Jesosy aloha vao mandeha ny rehetrarehetra. Amen. Io mpanompon'Andriamanitra io afaka mijery ny témoignage. Fa nitady an Jesosy any an-tendrombohitra. Jeûne prière, fadikana vavaka. Alléluia. Mifady ana tsy misakafo. Amen. Mandeha izy rery any an-trano-piangonana mifady ana 7 andro tsy misakafo. De Jesosy am'izay niteny aminy hoe zao ny ataonao. Jesosy am'izay manomboka manokatra le laliny hoe ty ataonao amin'ity fiangonana ty. Eo le fanahy masina no midina mitarika amin'ny conduit am'izay fotoana zay. Efa feno tenin'Andriamanitra satria izy maty izy de Jesosy no nisitona azy tany amin'ny fiainatsika. De avy eo am'izay izy tsy afaka andeha mihitsy ianao tsy miaraka amin'ny fanahy masina zany. Alléluia. Fa lajainao mandeha ranofo. Vita ny fifadikana ataony mbola niteny ndray tompo hoe mila mifady an'ohatry zao ndray ianao. Amen. Fizahany toetra tsy fizahany toetra ny lalovany. Tamin'izany Jesosy tena hoentana tsy mahazo miasa tsony ianao. De ny vadiny efa tsy miasa satria pasteur vadiny. Pasteur Jacques. Efa tsy miasa vadiny. Izy koa mbona sainy Jesosy tsy miasa. Inona hoaninay Jesosy eo? Nefa zareo mipetraka Canada. Fatatsika fa fiainana mipetraka hoe amin'ny ville fantanàn-dehibe zany sarotra zany tsy asa zany. De niezaka ihany izy mbola nandeha niasa. Fa Jesosy mihitsy ny frappé azy tsy afaka niasa tsony izy. Tadiavana izy ianao. Tadiava aloha satria ianao izy ianao niasako. Zay ny anjoko anao. Alléluia. Fa andranomaso ny vola omeny Jesosy anao izy isam-bolana $100. Tsy miala an'io $100 io. Nefa zay izy asainy hitondra fiangonana. Raha amin'ny fijerena olombelona zany tsy possible. Fa amin'Andriamanitra possible ny zavatra rehetra. Amen. Fa rehefa avy eo nitsangana ny fiangonana. Izy am'izao maneran-tany. Maneran-tany ary misokatra ny réveil. Tsisy zany olona andehanao asan'Andriamanitra mandeha ameriny tenany zany fotsiny mandeha amin'ny fahaizako hoe zao tsy programantsika olombelona mihitsy ny asan'Andriamanitra fa programany Tompo. Amen. Programany fanahy masina zay tenenako antsika hoe mifantoha aloha amin'ny ten'Andriamanitra sy ny vavaka. Alléluia. Na anangana fiangonana ianao, anangana asa ianao, anangana hitondrany Tompo anao, miainga amin'ny kely
makany amin'ny lehibe. Halleluja. Ny tompo no anandratra anao fa tsy anao mandeha manandratra ny tenanao. Halleluja. Andranomaso izy. Ny olona gaga amin'ny satria nahoana tsy miasa, nahoana zao $100 tatanany, ino no ivelomana efa tsy ampy sisa, fa ny mahagaga izy dia misy foana olona manome anay. Zay le fiasan'Andriamanitra. Misy foana olona manome anay izy. Zany le fizahn-toetra, lo tena andalo fizahn-toetra lehibe be dia be izy. Tsy mora zany, tsy mora, tsy tenena mivava fotsiny. Amen. Ananganasan'Andriamanitra, iran'Andriamanitra tsika, manetrero tena amin'ny tenin'Andriamanitra ty, iay no vakio isan'andro, dinio isan'andro. Halleluja. Dia araho. Dia avy eo ny fanahy masina hitaridaranao. Zay daholo reo mpanompon'Andriamanitra. Fa zao raha ohatra ka anao asan'Andriamanitra, tsy tsika mitsy mandeha aloha, zao ny programako, zao ny ataoko, zao no ataoko. Adinoy ny zavatra rehetra. Fa miainga aloha ianao mitady an Jesosy. Anao asan'Andriamanitra ianao, mifatoa aloha amin'ny Jesosy. Halleluja. Ny fahafito, vavaka. Efa niaraka teo zay, vavaka personnel, vavaka collectif. Vavaka fiarahanao, fiarahana mivavaka, dia vavaka ihany koa mandeha samy rery. Amen. Misy ny vavaka zay le teneny teo hoe makany am-piangonana antsika dia miara-mivavaka. Satria ny ohatra hoe ny onction avy aminah ty, ohatra tsika ato zao miara-mivavaka. Dia ny esprit ko avy ety miampita any aminareo le don ko avy ety. Amen. Ohatra zay zany miampita mahazo ositra ianao, mahazo tombony. Dia ao ihany koa ny vavaka mitokana ho anao manokana. Amen. Misy vavaka anao manokana ihany koa. Halleluja. Be dia be ny vavaka azontsika atao. Halleluja. Ka tsy voafitaka antsika fa reo condition idirana amin'ny lanitra daholo reo. Famakina tenin'Andriamanitra personnel sy fandiniana an'io ary fanarahana an'io. Dia ny fahafito araka ny teneny teo hoe vavaka. Eo amin'ny fahafito tsika zay, eo amin'ny fahafito tsika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amin'ny fahavalo, inona le voateniny eo amin'ny fahavalo dia ny fanampiana ny mahantra. Aide les gens pauvres. Amen. Na ohatra hoe olona marary ohatra, ny kamboty, ny mahantra, ny tsy manana. Amen. Raha misy zany tsy manana eo amintsika dia mila bitsika. Io mitovitovy amin'ny hoe fianakavianao ihany. Ohatra hoe misy amin'ny tontonao tsy manana, sahirana, dia mila ampinao. Dia tahaka an'izay ihany koa ny pauvre, ny mahantra. Mila pitsika zany reny ary voasoratra zany ao amin'ny Matthieu toko raha tsy diso Matthieu toko 7:20 sy 9:20 manazava an'iny hoe zay nataonareo amin'ny madinika reny izy nataonareo amiko. Reny ataontsika madinika reny zany dia ataontsika ho an'i Jesosy. Halleluja. Mifampiankina zany reo rehetra reo. Tsy hoe ny olona fantatra ihany no ampiana, fa ny olona tsy fantatrao ka hitanao sahirana omeo. Ary zay mangataka aminao izy, aza mody ina moa le ten'Andriamanitra hoe aza iodinanao. Milaza ianao tsy manana nefa manana. Tsy azontsika atao zany fa tsika zany manome foana. Halleluja. Misy foana marina fa indraindray hoe eo zany le fanarahana an Jesosy tsika mila mibalanse. Mila mibalanse, mila mitandrina, mila intelligent, mila manafahendrena. Fa tsy zay tonga de rehetra tonga de raisinao zay fa mila balansenao na de zany ary. Amen. Zay foana ohatra hoe na voanao ohatra hoe zay satria za tsy zakako mahen'olona mitaraina sy ny sirary hoe za tena tsy manana zany, tsy manome. Fa raha misy aho de manome. Na ohatra ka hoe
ohatra olona hiatrano amina sarotra be aminao zany eo ihany le hoe ny ara-panany tsy mitovy aminao sy ny sisa azany foana mahavoana satria noho ny fiatrako olona. Amen. Dia aveo le olona mitsipaka ohatra na manao zavatra aminao noho ny fanetrenao tena zay, kanefa ianao mijery ihany koa mandanjalanja le tenin'Andriamanitra satria ireo jeren'i Jesosy daholo ireo. Amen. Fa tsy hoe za efa masina be za de tsy hanampy an'izaniza na tsy hijery an'izaniza. Non. Zay ny fahavalo manampy ny mahantra, ny fahasivy dia payer la dîme et les offrandes, mandoa fahafolokarena sy manao le rakitra offrande. Malaki toko fahatelo andiny fahasivy sy fahafolo. Voalaza ny tenin'Andriamanitra koa zany fahafolokarena, efa nizaraiko teto ihany koa zay fahitantsika fijorombela sy ny sisa. Dia bangoko amin'ny tokana zany teny tokana hoe ny malaky toko fahatelo zany andiny fahasivy fahafolo eo de misy ozinao raha voatsika zany tsy manao ny fahafolokarena. Amen. Arakaraka ny toerana zay misy anao zany. De nilaza izy raha ohatra ka ianao miasa ho izy dia tsy maintsy analana apahafolony. Ohatra hoe $100 ny karamanao de apahafolon'izay. Ohatra $200 dia apahafolon'izay. Ohatra $100 de $10. Ohatra $200 $20. Arakaraka zany le karamanao. Amen. Dia raha ohatra hoe izy tsy miasa ianao de le fanomezana omen'olona anao reny. Alleluia. Le fanomezana omen'olona anao reny zany ireny ihany koa zany angalainao anaovanao fahafolokarena araka zay tratranao. Amen. Ho an'izay tsy miasa ka manao ohatra hoe olona io tsy miasa fa manao asan'ny tompo izy de mahazo fanampiana izy, mahazo vola de ireny no anaovan'ny fahafolokarena. Alleluia. Araka ny teny eto hoe voaozina zany tsika raha vao tsy manao an'io ary ny fiainantsika lasa tsy zarizary. Fa tsika zany tsy maintsy mametraka apart foana ny anjaran'i Jesosy. Tsy azontsika laina, tsy azontsika angalarina zany io. Alleluia. De ireo zany mifameno. Manomboka zao zany tsika sady mandinika hoe aiza zany ampifandanjana tsara zany reo rehetrarehetra voalaza teo reo. De aiza ny plasy misy ahy sy anao. De raha ohatra ho izy nanazava izy ohatra ianao tsy nandoa fahafolokarena mandritra ny 3 taona dia nanomeza Levitikos 27:31. Mety itentsika hoe zay ny teny tao hoe mety iteny hoe andron'ny fahasoavana zao tsy ilaina intsony le zavatra tany amin'ny testamenta taloha. Zay daholo manko ny ankamaroan'ny olona miteny. Zay zavatra zay diso ny teny mihitsy izy hoe non tsy marina zany. Tsy marina. Satria tsisy tendry soratra ray analana amin'ity tenin'Andriamanitra ty. Alleluia. Dia ohatra natany 3 taona ianao tsy nandoa de mila récupérenao na alohanao tsy kelikely. Amen. Dia ny rehefa tsy nandoa ohatra anatin'ny 3 taona io de mandoa ianao ohatra 1/10 ny apahafolony de ampianao 1/5. Tsy ko nahazotsika ny fanazavany teo hoe ohatra zany za ma tsy tehitra lalana satria fampianarana hafa koa momba ny dîme io be dia be koa fampianarana an'io. Ny offrande ny dîme mila ataontsika kristiana ihany koa ngamba rehefa misy fotoana koa mbola nazava an'ity koa. Amen. Satria tsy ho azontsika indray mandeha daholo fa ny important zany dia mandoa fahafolokarena ianao sy arakitra. Satria ao ny prémise fanaovana ny
ina le prémices dia ao ny fahafolokarena, ao ny ina de grâce ty be de be zany anatiny io fa tena hoe mila fampianarana manokana ihany koa. Halleluja. Ka eto zany de zava-dehibe de hoe mandoa ianao fahafolokarena isam-bolana sy ny rakitra. Ny fahafolo dia ny fitiavana ny namana. Io mitovitovy ihany koa le fitiavana ankohonana, ny fanampinany mantra, marika fitiavana daholo manko io. Dia ny fitiavana ny namanao. Halleluja. Ka matsika rehetra efa malala ny hoe fitiavana namana Kortiana 1:13 de azafady Kortiana 1:13 oui. Kortiana voalohany 7:10. Amen. Ny fitiavana zay voalaza ao, fitiavana tsy mirearea, tsy mihebohebo, fitiavana manetry tena, tsy mitady famarinana ho azy ihany fa ho an'ny hafa ihany koa. Zay rehetrarehetra zay zany anatinao afaka vakitsika Kortiana voalohany 7:10 satria io no tena manambara le fitiavana. Fa le fitiavana le tenenina amin'ny ankohonana sy pauvreté de fanampiana arabola sy ny tsy fisina. Fa le fitiava prochain ihany koa de le fitiavana amin'ny toetra. Amen. Dia ny faha 12 obéissance à la voix du Saint-Esprit. Fankatoavana ny feony fanahy masina. Fankatoavana feony fanahy masina. Reo rehetrarehetra reo zany nanontaniany Jesosy azy. Nanontaniany ny lehilahy hiditra ao amin'ny vavahady an-lanitra. Halleluja. Miaino ve ianao ny feony fanahy masina? Tsika za tsy mahay ny feony fanahy masina. Nanazava izy teo, ohatra za mitory aminao zao de efa feony fanahy masina miteny aminao. Ohatra misy mpanompon'Andriamanitra koa mitory aminao de feony fanahy masina miteny aminao. Misy ihany koa apetrany ao amin'ny fonao. Misy ihany koa misofina. Misy ihany koa be de be zany fomba fiasany Jesosy amin'ny fisainanao. Amen. Fa ianao fotsiny mila manana ny esprit de discernement. Fanahy manavaka le feo satria be de be feo tonga ao amintsika. Le feon'ny fieritreretana, le feon'ny fanahy masina, de feon'ny devoly. Amen. Dia mila zany fatarintsika tsara zany reo. Dia fantatrao foana ny avy amin'ny fanahy masina. Satria ianao zanak'i Jesosy. Ny ondriko izy malala miaino ny feoko. Amen. Na de olona ary miteny anao ohatra za zao ny eto mitory aminao de misy tandrify anao le teny tonga teo. De iny le feon'ny fanahy masina. Zay nehetra nazavaiko teo zay, rehetrarehetra zay misy ray amin'izay nanandrify anao. De iny le feon'ny fanahy masina miteny anao. Halleluja. De akatoavo. Ohatra za nanazava io koa misy manandrify anao. Misy anandrify anao koa de raisiko. Halleluja. Za sady mandray, ianao koa mandray. De zay le hoe miaina amin'ny tenin'Andriamanitra io tsika. Tahaka ny Josoa teo le teninao amin'ny Josoa io. Mamaky ny tenin'Andriamanitra io, miaina ny tenin'Andriamanitra io, de ao ihany koa enonao feon'ny fanahy masina amin'ny tenin'Andriamanitra vakinao io. Ataonao ahoana hainao an'io raha ohatra ka vakinao fotsiny. Fa tsy maintsy vakina de dinihina, de anao mandinika an'io, mandalina an'io tenin'Andriamanitra io, mila mandalina ny tenin'Andriamanitra ianao. Satria ianao hiasa andeha, anao ny asa an'Andriamanitra. Amen. Ilainao miaino ny an'ny hafa. Ilainao zao miaino ny anavy eto. De ampianao ny anao manokana. Alléluia. Dia enonao le feo, enonao le feony fanahy masina de fantatrao zao de akatoavinao. Ay zao ny teniny. Na sarotra ary io de akatoavo. Alléluia. Tsy ny tsara ihany no azontsika avy amin'Andriamanitra, fa na ny ratsy koa.
Eritreretinao hoe tsara ratsy eo aminao io fa tsara eo anatin'Andriamanitra. Raisy na dia ratsy ary. Amen. Indraindray za dia ohatr'izany. Tonga ny zavatra ohatra hoe eritreretiko hoe mavesatra izany. Eritrereto izy hoe ratsy eo amiko ilay izy. Kanefa izy Jesosy ahoana ary zao dia mampahery any fanahy masina. Mahazo teny aho. Dia Jesosy ok. Fampahirezany dikan'izay zany hoe na dia ratsy eo masoko zany io dia mety amiko. Na dia ratsy aza fijeriko azy dia mety aminahy zany io. Matoa ampandaloviny Jesosy amiko. Matoa ampanekeny kazahanao anio. Amen. Tsy ny tsara ihany no azontsika avy amin'ny Jesosy. Aza mieritreritra hoe la vie rose. Non. Fa na ny ratsy mitranga ao amin'ny fiainanao io. Le lalana lalovanao tena ataonao mafy be io. Io le fizahanttoetra. Amen. Dia maneke foana anao ny fanahy masina. Angatoavy foana ny teniny. Zay ny teko indray mandeha hoe na misy antsana manoloana anao hoe antsana. Nefa ny tompo mandeteny hoe mandehana dia mandehana. Alléluia. Tahaka an'izay koa ohatra hoe zavatra jerenao sarotra izany. Efa nijoko vombeleto hoe le mpanompon'Andriamanitra nizavaiko antsika nijoko vombeleto hoe ny zanany avelany ny zanany vady aman-janany izy asain'i Jesosy petraka ao am-piangonana mivavaka. Mandritra ny herintaona sa firy-taona. Fijerenao an'izay zao dia ratsy. Fijerenao an'izay zao izy ianao hoe ahoana koa zany. Na ny olona mijery anao ivelany ohatra zany tonga dia mandray negatif. Tsy fantatrao le fiainan'olona ao, anao tonga dia mandray negatif fotsiny. Tsy fantatrao ny zavatra lalovan'olona eo. Zay zany dia tenenan Jesosy hoe aza mitsara fa mbola ho tsaraina ianao. Aza mitsara fa ho tsaraina koa ianao mitsara io ary. Na ianao miteny io mbola ho tsaraina ihany koa. Amen. An Jesosy ny fitsarana. An Jesosy ny fiainantsika tsirairay avy. Ka ny mpanompon'Andriamanitra tamin'izay tsy maintsy mijanona am-piangonana foana ianao. Tsy maintsy ao foana ianao mandritra ny taona herintaona ny janona atao ny vavaka tsy ny ato. Fa nga zany mandeha rano tondraka gisa zay vavaka nipetrahany tao ny herintaona zany. Ohatra zao ka ohatra antsika firy volana angamba zany vavaka teto andeha fotsiny amin'izao ve zany izy nareo. Amen. Tsy hoe mirehareha za eto fa ampahereza koa atsika le vavaka sy tenin'Andriamanitra zay iainanao an'rahan Jesosy ianao tsy mandeha ho azy io. Alléluia. Tsy foana ho izy ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Mankatoava zay rehetra lazain'i Jesosy ianao. Mankatoava zay lazain'ny fanahy masina anao. Alléluia. Nankatoa izy fa ny zanany zay nitomaniny mataona nisotomony Jesosy hoe ndany ianao hanompo andeha any am-piangonana. Nefa zany malaza mpanao baolina basket. Niala amin'izany hoe l'idole mihitsy izy ny basket. Fa niala amin'izany izy nisorony Jesosy noho ny prix ape nataony mamany. Nisy taona ho izy aho 2 volana tsy mihaona miankonako mandeha mitokana. 2 volana mitokana alohan'ny ianao asan'Andriamanitra. Tsisy zany aloha hoe andeha aloha ny programa alohan'ny asan'Andriamanitra. Asan'Andriamanitra tsy maintsy mitady an Jesosy aloha voalohany indrindra ianao. Amen. De Jesosy amin'izay manome principe izao ny lalana, izao ny atao. Amen. Fa au contraire an'izany ny asan'Andriamanitra ankehitriny. Lasa le nofo mandeha aloha, lasa le programme mandeha aloha. Jesosy no mitondra ny rehetrarehetra. Mandeha 2 volana 4 volana. Jesosy amin'izay manao programme na ny trano satria tamin'izay izy zareo nangana trano tao Canada. Afaka antsika mijery amin'ny chaîne YouTube. Jereo ny témoignage mama Francis Béatrice. Alléluia.
Tamin'izay izy tamin'izay nitokana anjely hitany teny azy hoe reto live izy tao trano-piangonana. Ny anjely mihitsy no seho aminy raha Jesosy andana teneno reto esorina ao anaty trano-piangonana 7 andro tsy nisakafo nga misy tamin'izay alohan'ny asan'Andriamanitra rehetrarehetra. Halleluja. Nesorina ny lamba rehetra satria tamin'izay io izy le tapis mena be de io izy le anjely mihitsy izy hitany manorina an'le tapis. Dikan'izay sain'Andriamanitra esorina le tapis. Nomeny décoration hatramin'le trano, hatramin'le le altara. Nomeny Jesosy le décoration rehetra zao no tiako amin'ty tranon'Andriamanitra ty ana. Tsy atsika mihitsy ny trano fiangonana fan'Andriamanitra. Ary Andriamanitra no maneho zay tiany atao amin'ny trano fiangonana. Halleluja. Faketriny ny pastera no manditsy manampaka sy ny mpitarika. Halleluja. Esorina le tapis narina de narany hitany amin'ny fahitana zany. Iny amin'izay zany no nateniny amin'ny vadiny de zay zany nilainy Jesosy zany le natao amin'izay le décoration tao amin'ny fiangonana. Manatrika ny tompo satria zay ny tiany Jesosy atao amin'le fiangonana. Azy le fiangonana fa tsy atsika zany. Amen. Tsy ako mahatonga anantiny zany rehetra zany. Amen. De mbola nitokana ihany koa izy amin'izay hanao asan'Andriamanitra taiza koa ngamba iny. De asehon'ny tompo hoe zao rytiny teny hoentinao. Hotoriana amin'ny peuple amin'ny vahoakako. Tsy mandeha doara amin'izao fotsiny tsika miasa an'Andriamanitra. Tsy zay tiantsika no atao. Fa tsy maintsika mihaino feon'ny fanahy masina. Mihaino feo fanahy masina zany tsy raisiraisiny fotsiny. Fa mila fitokananao amin'ny Jesosy, fitolomanao amin'ny Jesosy. Halleluja. Amen. De amin'izay izy hitany izy voalavo be de be izy hitany mandeha izy ro milahatra. De miaraka amin'ny Lucifera fa Lucifera tsy mahita azy. Personnel ny sokafony Jesosy masom-panany. Aiza izy teo izy aiza izy teo izy mitady anazy izy fa tsy hitany. Satria tezitra Lucifera zany niaraka amin'ny le voalavo zany reo le irana, le azany. De manjonoka aby izy zareo mivoaka an'le fiangonana. Zany hoe reo zany nanjaka tamin'le fiangonana tao. Asa be natao tao ka izay izy nametrahany tompo ana tao amin'le fiangonana ny fahadiana 7 andro. Nandroka le dévoly tao. Satria izy le bâtiment resaka ahoana moa zany le olona any amin'ny disco mpanao disco le toerana zao. Alohany ametrahanao voanasan'Andriamanitra vavaka be sy fifadikanana nataonao vona niala tao Lucifera de nivoaka fotsiny izy tsy nahitana. Nefa zao eo izy mahita an'izy ireo. Halleluja. Amen. Anangana tranon'Andriamanitra atsika. Tsy maintsy voalohany indrindra Jesosy no tadiavina. Amen. Ary ny feon'ny fanahy masina mila enoinao tsara. Mila toromarika avy amin'ny fanahy masina ianao. Fa tsy zay tianao. Amen. Ny 12 les conduites zany hoe ny 12 zany inona le 12 zany hoe ny lalanao fanarahana an Jesosy. Ny lalanao ahoana ny lalan'ny fahamarinana, fahamasinana, fatahoran'Andriamanitra. Tanisainy teo daholo ny foi, ny finoana. Tanisany teo daholo ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Reo zany no conduite lalana mitarika anao ho any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Amen. De ahoana zany ny lalanao amin'izao fotoana izao?
ahoana ny lalana fanaranao Jesosy amin'izao fotoana izao. Dia ny lalana fandehanao fahamasinana, fahamarinana, fatahoran'Andriamanitra, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, fahamasinan'ny fo dia ny fankatoavana ny fotoana rehetrarehetra madinidinika rehetrarehetra verentsika reny zany reny le verentsika fa madinika reny zany mila mahitsy daholo ianao mirehetrarehetra ny conduite-nao zany conduite zany ohatra resaka ohatra chauffeur ao amin'ny devant andeha izy dia tsy maintsy mahalala ny route izy ny lalana rehetra. Efa fantany lalana ohatra resaka ohatra Toliara-Tananarivo, efa fantany ny lalana izy chauffeur efa mahalala no afaka hitondranao andeha amin'iny. Enao efa mahalala no afaka andeha hitondra an'iny fiara lalana iny. Fa raha enao manao accident na very lalana na lalakafa ny andehananao raha tsy mahay lalana ianao. Takan'izay ihany koa tsika zany. Tsika no mila mahalala tsara ny lalana andehanantsika ho tonga soa tsara any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia mila fantatrao tsara zany hoe ahoana ny lalanao. Mandeha araka ny fahamarinan'Andriamanitra ve aho, mankatony didin'Andriamanitra ve aho, manao ny sitrapony ve aho, mandinika ny teniny ve aho, be dia be rehetrarehetra voalaza teo. Alléluia. Zay zany les conditions 12 ilain'i Jesosy amintsika kristiana. Amen. Misy 12 eo averiko andray mandeha izy tonga dia mivakiko daholo amin'izay soratatsika. Ny voalohany dia nanambary izy hoe enao ve nandray an'i Jesosy tompon-tsi lamonjy amin'ny fiainanao. Faharoa, mandeha am-piangonana ve ianao sy manaraka ny ora tsy tara ny ora amin'ny fidirana mivavaka zany. Ny fahatelo, batisa ny rano mandeha fa tsy amin'ny bassin. Dia ny fahaefatra, ny fikarakaranao ny ankoranao sy ny zanakao sy ny manodidina anao. Fahadimy, ny fitorianao filazantsara eny an-dalana, any am-piasana, eny an-tsena. Ny fahaenina, any amin'ny toerana rehetrarehetra zany naiza naiza. Ny fahaenina dia ny famakiana baiboly sy fandiniana azy sy ny fankatoavana azy. Dia ny fahafito, vavaka isanandro, vavaka personnel, vavaka collectif, miaraka amin'ny vavaka sy vavaka mandeha irery. Fahavalo dia fanampiana mahantra sy any amin'ny hôpitaly, any am-pigadrana zany rehetrarehetra zany. Ny fahasivy dia fandoavana fahafolon-karena sy ny rakitra. Ny fahafolo, fitiavan-namana. Ny faharaiky ambin'ny folo, fankatoavana ny feon'ny fanahy masina. Faharoa ambin'ny folo dia ny fandehananao ny lalan'ny fahamarinana, fahamasinana, fatahoran'Andriamanitra. Dia fahamasinana naty ny ivelany. Amen. Reo zany ilay fepetra 12 takian'i Jesosy amintsika. Amen. Mora sa tsy mora. Alléluia. Mora miteny fa le mankato sarosarotra. Kanefa kosa ny fanahy masina eo amintsika mandrakariva. Fanahy masina eo amintsika. Alléluia. Amen. Mino fa voaraitsika daholo zay dia hivavaka atsika hibebaka satria fibebana foana no anaran'i Jesosy foana atsika amin'izay rehetra voaraitsika. Be dia be zavatra nizaraina tato atsika raha mandray dia tombony ho atsika, tombony sady hanampy atsika amin'ny lalana le atsika. Alléluia. Amen. Ifona atsika hibebaka
ibebaka am Jesosy tika raha ohatra ka isika zany ina daholo bebatsika tsy nitory ny filazantsara amin'ny namatsika mahita namatsika tsika dia tsy niteny an Jesosy zay zany mila bebatsika ibebatsika ihany koa raha tsika tsy nijery ny ankohonantsika fotoana matsika tsy nijery ny ankohonantsika tsy nanampy ny ankohonantsika fonantsika amin'ny Jesosy dia ihany koa ny fahatarana amin'ny fotoam-bavaka tara foana tsika zao teo tara zao tokony hiditra amin'ny 1:10 sasany vao tafiditra zay zao dia efa tara zao. Amen. Na zay lazaiko antsika hoe tsisy afaka atsika na dia ray ary. Amen. Samy miadiny atsika ho any an-danitra. Halleluja. Mizara sady mitondra ny tenako ihany koa. Halleluja. Samy miady ny tenatsika satria tsika samy ho any an-danitra. Amen. Na zay zany ifonantsika dia ifona ihany koa tsika raha tsy mandinika ten'Andriamanitra ara-dalàna, raha tsy mivavaka ara-dalàna eo atrehan'ny Tompo. Ifonantsika daholo zany. Ifonantsika ny vavaka tsy ataontsika ara-dalàna, ifonantsika tsy fanapitsika ny mahantra, ifonantsika ny tsy fandoavantsika ny fahafolokarena fa io tsy maintsy onerana nefa. Amen. Zany hoe tsisy voafafa ny tenin'Andriamanitra nomboka any amin'ny testamenta taloha, testamenta vaovao. Amen. Teo taloha tsika tsy nahalala. Halleluja. Ka ibebatsika zany tsy fahalalantsika zany daholo. Satria misy ny mampianatra hoe fandroan'ny fahasoavana zao tsy terena tsony dimy fahafolokarena na zatra hatran'izany teo. Halleluja. Fa mila alohantsika raha tsy miasa atsika araka nazavany teo, raha mahazo fanampiana atsika misy ohatra manome vola atsika dia inona angalatsika zay atokantsika ho an Jesosy. Amen. Fa raha miasa atsika tsy maintsy mandoa vola Jesosy. Amen. Dia ibebatsika zay, ibebatsika ihany koa ny tsy fitiavantsika ny namatsika, ny fankalatsika ny namatsika. Amen. Ny 1:10 dia ny tsy fankatoavana ny fanahy masina. Ifonantsika daholo zany. Ifonantsika ihany koa ny tsy fandehanantsika amin'ny fahamarinana, fahamasinana. Ianao malala zay manandrify ianao, ianao mahafantatra zay manandrify ianao. Halleluja. Ahoana izy ahoana soratra Français. Il y a des gens qui ne se connaissent pas non. Ifonantsika ibebaka atsika. Halleluja. Jesosy malala manantona anao mifona mibebaka zay Jesosy. Jesosy ny amin'ny teny fijoroana vavombela zay nomenao teo Jesosy malala. Mifona Jesosy ny amin'ny tsy nitorianay ny filazantsaranao amin'ny manodidina anay, amin'ny ankohonanay, amin'ny namanay, neny an-tsena, eny an-dalana, any am-piasana. Mifona Jesosy satria matahotra izay, menatra izay, ka ibebahana eto anatrehanao Jesosy. Nitaky anay ianao, niteny aminay ianao teto Jesosy, ny amin'ny fepetra rehetra, ny condition idirana amin'ny fanjakanao Jesosy malala. Ka mibebaka mifona izay Jesosy, mibebaka mifona izay Tompo malala. Mifona ihany koa Jesosy malala ny amin'ny tsy fitiavanay namana, ibebahana eto anatrehanao Jesosy. Indraindray izay Jesosy tia tena tsy malala mijery ny namanay, ny tenanay ihany fantatray Jesosy.
Tombo mifony izay mamindrafo aminay mamelany elokay. Mibebaka Jesosy malalo. Ny amin'ny friariana, fizahozahoana, tsy ahafanay mijery ny hafa ka mifona Jesosy. Mifona Tompo malalo. Mifona ihany koa Jesosy malalo. Ny tsy famakina ny teninao. Mifona Jesosy eto anatrianao. Tsy ara-dalàna ny famakina ny teninao Jesosy. Tsy mankatony teninao zay raha mamaky Jesosy. Tsy mandinika akory fa defa mandray fotsiny amin'izao. Mifona zay Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy. Ny tsy fandehanana, tsy fakatoavana fandehanana, miangona na ny ora Jesosy tsy nakatoavinay. Ny lera Jesosy tsy nakatoavinay fa nandeha fotsiny amin'izao izahay Jesosy malalo. Tara de zay tiana idirana, zay tiana atao. Mifona Jesosy. Fony eto anatrianao Jesosy mibebaka. Tamin'ity androandroany ty Jesosy de tara niditra teto. Ka ifonako eto anatrianao zany Jesosy. Ibebako eto anatrianao Jesosy malalo. Tombo mifony izay fa tsy tanteraka. Mifony izay Jesosy mamindrafo aminay. Mifona ihany koa Jesosy malalo. Ny amin'ny fanarana ny dianao Jesosy, amin'ny fanarananao zay tokony andeha amin'ny famarinana, famasinana izay fatahorana anao. Nefa indraindray zay mandeha merin'ny tenanay. Ny tsy fankatoavanay ny feon'ny fanahy masina. Ibebany eto anatrianao, ifonany eto anatrianao. Ny tsy fandoavanay ny fahaforokarena, ny rakitra ifonany eto anatrianao Jesosy malalo. Amboary foana izay Jesosy, ampianary foana izay Jesosy. Satria mandeha merin'ny tenanay izay. Mandeha merin'ny tenanay fa tsy mieriny fanahy masina. Ka mibebaka mifona Jesosy. Ariasikera baba. Mifona mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona Jesosy. Dioviny izay Jesosy. Diovy izay Jesosy. Amboaro izay Jesosy. Satria izay Jesosy de te hiditra ny lanitra, te handovan'ny lanitra. Ka mifona Jesosy malalo. Ny tsy fanampinay ny mahantra, tsy nijerenay ny sahirana, na amin'ny namanay zany, na amin'ny manodidina anay zany. Mety misy tsy manana Jesosy. Mety misy tsy manana hoanina, hosotrona, hitafina nefa zay Jesosy tsy nanampy. Ka ifonany eto anatrianao. Ibebany eto anatrianao Jesosy. Ampianary foana izay. Ampianary foana, anary foana izay Jesosy. Mba andehanany amin'ny lalana mahitsy araka izay tianao Tompo malalo. Ary tsy handalo fotsiny ihany zay rehetra nyrenesinay teto Jesosy. Zay afatra nomenao teto Jesosy. Fa tena ho raiky tapisaka ao anatinay. Ka arahinay antsakany sy andavany Jesosy malalo. Tompo mifona Jesosy. Mifona eto anatrianao koa Jesosy. Ho an'izay tsirairay avy Jesosy. Ho an'izay rehetra manatrika an'izao video zao Jesosy. Ao ny mbola tsy mahalala, ao ny mbola tsy mahafantatra nefa mangetaheta Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Kasio ary sokafo ny masom-panahy Jesosy. Ao ihany koa ny mbola tsy mahalala ny teninao, mbola tsy mahatsapa hoana ny fifandraisana aminao Jesosy. Ifonana aminao Jesosy zany. Ianao Jesosy anamboatra, ianao Jesosy anamboatra n'izy ireo ary karakaran'izy ireo satria hitanao fa mangetaheta Jesosy matotonga eto. Ka ianao Tompo mamboatra ny lalany tsirairay avy. Ianao nitarika ny tsirairay avy. Anao Jesosy ampalala ny feonao zay mibitsika amin'izy ireo, hibitsika amin'izy ireo ianao. Ary teny amin'izy ireo Jesosy. Ary ho tsapan'izy ireo ihany koa Jesosy. Ny feonao ho hain'izy ireo fa ianao lay Jesosy Tompo no miteny aminy. Tompo ampianaro izay. Ampianaro izay Tompo malalo. Anana fifandraisana aminao Jesosy. Anana fifandraisana aminao isanandro isanandro. Misaotra Jesosy. Alleluia. Amen. Hiditra amin'ny combat spirituel atsika amin'ny tsy fantako moa zany mandefa message io satria za tsy mahita. Ils sont partout vraiment. Que Dieu les pardonne. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny asan'ny devo sy ny asan'ny maizina rehetra. Oroasitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy ihany koa tonga eto ka zavatra hafa ny diany dia ny rano Jesosy andoro azy. Rano Jesosy andoro azy ka hiala. Halleluja. Ngatantsika ny afon'ny fanahy masina meno atsika
Ny afon'ny fanahy masina angatahantsika satria rehefa tonga ny en direct ohatra zao dia miditra koa Satana. Raha eo izy ny zanak'Andriamanitra miaraka mivory, eo koa Satana. Inona ny ataontsika? Angatahantsika ny afon'ny fanahy masina hitiny eto. Halleluja. Halleluja. Fanahy masina mila ny afonao izay. Fanahy masina mila ny afonao izay hitiny eto. Mila ny afonao izay fanahy masina midina ianao. Midina ny afonao fanahy masina. Ny afonao amenao izao toeran'izao fanahy masina. Ny afonao amenao izao toeran'izao fanahy masina. Fenoy ny afonao fanahy masina. Fenoy ny afonao fanahy masina. Ny afonao amenao anay eto. Ny afonao amenao anay eto. Ny afon'ny fanahy masina. Afon'ny fanahy masina midina amenao anay. Afon'ny fanahy masina irotsaka aminay. Afon'ny fanahy masina amenao anay. Ny afon'ny fanahy masina amin'izao saina itilo zao. Ny afon'ny fanahy masina. Afon'ny fanahy masina. Afon'ny fanahy masina. Afon'ny fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Aoka ny afonao irotsaka eto. Ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto. Jesus. Ny afonao fanahy masina amenao anay. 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 Ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto. Ariaba shika. Amen. Atsoy ny afon'ny fanahy masina. Atsoy amenao tsika ny afon'ny fanahy masina. Atsoy ny afon'ny fanahy masina amenao tsika. Et pour l'éternité, tu es saint. Alléluia. Afonao fanahy masina midina eto. Afonao fanahy masina amenao anay. Afonao fanahy masina amenao anay. Afonao fanahy masina midina eto. Et pour l'éternité, fais-nous izay fanahy masina. Que le feu m'embrasse. Que le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit descend. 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 Le feu du Saint-Esprit. Le feu, le feu, le feu. Le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit. Descends ton feu Saint-Esprit. Descends ton feu Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao fanahy masina. Halleluja. Nidirohina ny herinao. Nidirohina ny ositra amenao anay. Nidirohina ny ositra fanahy masina amenao anay. Nidirohina ny ositra fanahy masina angatao. Nidirohina ny menaka fanahy masina angatao. Nidirohina ny menaka fanahy masina angatao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nidirohina ny menaka fanahy masina angatao. Nidirohina ny menaka fanahy masina. Nidirohina ny menaka fanahy masina. Midina ato anatiko. Midina ato anatiko. Midina ato anatiko. Amin'ny lohako. Nidirohina ny fanahy masina. Nidirohina ny fanahy masina. Nidirohina ny fanahy masina. Karabababababa. Ny afonao fanahy masina mena zao toera zao. Ny afonao fanahy masina mena zao trano zao. Ny afonao fanahy masina mena zao saina zao. Ny afonao fanahy masina hidina eto. Ny afonao fanahy masina hidina eto. Ny afonao fanahy masina hidina eto. Ny hery ny ranao. Ny hery ny ranao. Ny ranao manodidina anay. Ny ranao manodidina anay. Hery ny rany afonao. Ny hery ny rany afonao. Ny hery ny rany afonao. Ny hery ny rany afonao hidina eto fanahy masina. Hallelujah. Holy, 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 holy Saint-Esprit, holy Saint-Esprit, holy, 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 holy. Masna, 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 na ufalai masna. Okanya afna witneto.
Nyafna witneto. Nyafna witneto. Et pour l'éternité. Amen. Alléluia. Tous les anges adorent le Seigneur du Seigneur. Tous les anges adorent notre Dieu. L'hiver t'adore. Et pour l'éternité. Amen. Amen. Namzotozotika ndrokanyasa devoso furungandriet. Androatika azy amin'ny herin'ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Satria nomena ny hery sy ny fahefana izaho ianao. Nomena ny hery sy ny fahefana. Halleluja. Androkatika ny fanahy ny sorcier, ny fanahy ny franc-maçonnerie, Illuminati, zany rehetrarehetra zany. Halleluja. Zay miataka ianao amin'ny fiainanao, ianao matsapa. Halleluja. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Ny fanahy ny famisaviana rehetra. Ny fanahy rehetra ao anatin'ny famisaviana, ny mpanao fanafody rehetra. Halleluja. Zay miady manafika anao. Halleluja. Mety mitafika ny animba ny fiainanao ny tokantranonao raha vao amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Satria nomena ny hery sy ny fahefana izaho ianao. Halleluja. Halleluja. Jesosy malalo. Lay afinao mandoro, lay afinao mandrava, lay afinao mahety Jesosy malalo. Andorona ny asa ny famisaviana rehetra, ny fanahy ny famisaviana rehetra. Zay manafitafika anay dia efa dorona amin'ny afinao Jesosy. Satria lay afinao dia afo mandoro. Satria lay afinao dia afo mandoro. Andoro ny asany maizina rehetra. Zay rehetra ao anatin'ny fanompoan-tsampy, mpilalao fanafody, zay rehetra ao anatin'ny Jesosy ka manafika anay. Ny azao le diable rehetra Jesosy. Ny afinao le mahery, ny afinao le mahery. Mandoro, mandrava, ny cantation rehetra zay tao izy ireo. Halleluja. Halleluja. Ny cantation zay tao izy ireo. Ny avoto marehetra zay tao izy ireo. Halleluja. Ny any amin'ny ranomasina, na any amin'ny simetiara, ny avony fanahy-masina zao fotoana zao. Ny avony fanahy-masina zao fotoana zao. Mandoro ny asanareo rehetra. Mandoro firongarenareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Zay rehetra manodidina an'izao toerana zao. So zay rehetra manodidina an'izao toerana zao. Na avy any amin'ny village, na avy any amin'ny toerana rehetra ka manafika. Ny avony fanahy-masina, ny avony fanahy-masina mandoro anareo. Ny avony fanahy-masina mandoro anareo. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo. Rava firongarenanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Any andava-kinelo. Ny asanareo rehetra. Fanafody ampiasainareo rehetra. Halleluja. Hosanna, Hosanna, à l'agneau qui molait. Hosanna, quelle est la siève aveuglée, quelle est la siève aveuglée par les feux de Saint-Esprit, par les feux de Saint-Esprit, que les feux brûlent, les feux brûlent, les feux brûlent, les feux brûlent, les feux de Saint-Esprit. Hariabascara baba, Yerabosekaria baba. Jésus, Jésus est vivant, Jésus est puissant. Le ténèbre a reculé, le ténèbre a reculé par la
puissance du Saint-Esprit. Alléluia. Hamnerin fana masna. Niernis lo de tsumanakeri. Niernis lo de rava. Rava nierni rante sosi. Rava nierni avun fana masna. Alléluia. Alléluia. Mayere no te socio. Mayere no te socio. Mayere te socio. Alléluia. Niaf no te socio mantor nia san Israel. Programma reto man Israel. Programma na put kan fiano gavara. Va comme nena Jesus. Yavan. Alléluia. Handu vitu zena nufi. Na nufi bave na cry. Tunga na ratuna. Wis de bave. You know wis. Eh, Jésus est grand. Jésus est grand. Alléluia. You know wis. Manimba yurnasanai. He raba sheka raba baba baba. You know is manimba yurnasanai. You know is manimba sereta programa todai. Hallelujah. Leve vav manatram tenen. Ora skarabo. Yaraba sagara. Mula potka yurnasanai todaro. Hallelujah. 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 Yurnasanai to manaro on a month deso. Pode caminhar por fora masna. Pode caminhar se soci. Baba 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 baba. C'est le silendezo que je vis. C'est le silendezo. Herabo shekara baba. Je vous dis au nom de Jésus. Vous êtes les silendezo. Si vous êtes là. Où vous êtes où? Au nom de Jésus. Que le feu vous brille au nom de Jésus. Alléluia. Votre entreprise. Yarabaskarabo. Le brille pas le feu. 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 Jésus. Il a la puissance de Jésus-Christ. Il n'a pas puissance. Il n'a pas puissance que Jésus. Herabo shekaria baba baba baba. Heraba baba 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 test. Alléluia. Jésus. Alléluia. Ils ont passé. Au nom de Jésus, on va briller. On va briller. Nous nationaliserons. Alléluia. Ça est à ton zéro en un monde des eaux. Ni tête cadre ton zéro. Programme de ton man zéro. Alléluia. La vague n'avons pas les machines. Avons pas les machines. Ça est à l'effort. Fire de toi, man. Devant tête cadre. Fire va comme rente sauce. Va comme rente sauce. Rente sauce, Maduro. Rente sauce, Maduro. Avons pas les machines, Maduro. Nyasa si programme de ton Jésus. Alléluia. Nyurnasa de ton Monteso. Alléluia. Fabrication des habits. Fabrication des maquillages. Les feux de brûler. Toutes les fabrications. Toutes les préparations des manger que vous faites dans des Monteso. Que les feux de brûler. Les feux de brûler. Les feux de brûler. Jésus. Jésus. Hosanna, Jésus ressuscité. Hosanna, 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 à l'agneau immolé. Alléluia. Hosanna, Jésus ressuscité. La résurrection de Jésus-Christ. Il est vivant notre Jésus. Il est vivant notre Jésus. Il est le roi des rois. Il est le Seigneur du Seigneur. Le Dieu des armées. L'éternel des armées. Le feu s'envoie maintenant. S'envoie dans l'endroit, dans leur endroit. S'envoie le feu. S'envoie le feu. S'envoie le feu partout où vous êtes. N'avons pas les masses. N'avons pas les masses. N'avons pas les masses. Anem toira na reto missionero. Anem toira. Anem cimetière. Anem atrano. Anem arantesos. Rantesos mandurnia sanaro. Yerabas karababa. Tout votre flèche tombe au nom de Jésus. Alléluia.
Sarete preparando. Ni flesa levando mtundade. Tunafikutana na. Amnena Jesus rava komnena Jesus. Hiari abaskara baba. Hera boshekara baba. Hallelujah. Hallelujah. Hamza utaona zotika. Andoka ndevulu misaka na tikatidira tikamlantra. Entika rifijoro vavulu belto. Ni fepeta rombi fuli dira lamlantra. Hallelujah. Zan sakana ndevulu zan. Bateva tikitlantra. Aton saga na tidira tikavata kalantra. Hallelujah. Rafonda na tsesos zani. Fire no le feva vlera yitlanta. Ya no le volwana to va fere majaksai. Mama baba shekaria baba. Yera baba. Yera la yera l'esprit de Dieu. Yera ya shekaria baba. Levana mayana demanta. No na betka yitlanta. Alléluia. Toi seulement accepte la voix du Saint-Esprit. Toi seulement accepte Jésus comme ton Seigneur et ton Sauveur. Yabaskara baba. Jésus. Yahweh. Yahweh. Oh, y'a l'autre sauce les bayeri. Alléluia. Hete toka ya sa devuleta msaka na tiene itawale danta ravako mnara tesosi nilala na reta sakana na ro tavako mitalata mnara tesosi ravako msampu na reta ravako blokas reta ravako mnara tesosi malalo sareta saka na tori sido tafare baitana tesosi ravao tesosi mierno ravao tesosi mierno am sabato am nierno tesosi malalo yaba sakar yaba baba yara Yesu yarabos yekaria baba yanara piat bayerna je socio piat bayerna ya dote socio refeno te socio la va satana man tostom nara te socio nyalam nara te socio tu la ténèbre va reculer au nom de Jésus hariabas kara baba Yereba shekalia baba. Les faits vous détruisent. Alléluia. Nilala na msaka na leta isonga tamnyanara tesosi. Isonga tamnyanara tesosi. Hariaba skara baba. Yareba shekalia baba. Oh Jésus. Gloriamo, Yaria Bascara Baba. Jésus, sauve nos âmes, Baba. Délivre-nous, Baba. Délivre-nous, Jésus. Délivre-nous, Baba. Délivre-nous, Seigneur Jésus. Oh, Yabaskira Baba. Alléluia. Tous les esprits qui sont dans les premiers cieux, deuxième cieux, te fais, papa, te fais les brûler, qui vont reculer au nom de Jésus. Tous ceux qui sont calés ma route, que je peux voir ta gloire. Que je peux voir ta gloire. Baba. Va chasser les démons de la forêt. Tous ceux qui contrôlent de la forêt. Ils ont bloqué notre vie, notre mariage, notre bonheur. Au nom de Jésus, on va les détruire. Au nom de Jésus. Détruisez-les, Baba. Tous les démons de la forêt. Au nom de Jésus qui tombent. Les brûlez par les feux. Par le pain de l'éternel. Les brûlez. Les détruisez. Tous les attaques. Tous les blocages ouverts au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
puissant de Jésus. C'est pour ça, son nom puissant de Jésus. Alléluia. Yahweh, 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 Mayariana, Miwajika, Mitzakanyana, Yahweh, Yahweh, Hatavzata, Liwudunata. C'est nous la tana de Manchatan Fenano. Hallelujah. Na demana afkana le satana de rena foda. Hallelujah. Hands of the sorting and rock and devil na era. Devil pitas na mantra. Sesi. Sanma tugatika tara lava. Sanma tugatika tara fona. Sati missing devil control ni montre. Alléluia. Israel mitana ni montre. Alléluia. Israel conduit miasa casa comme montre. Misaka natika tiatungatika araptona fona amiasa na demante. Alléluia. La voix na dans Jesus. C'est ça qu'on a notre dire nom lant. Alléluia. Jesus malade, c'est un drava Jesus. Ni de voulez dans qui travaille dans l'air papa, qui travaille dans l'air c'est miasa. Awamni vitazumana ni ura Jesus malalo. Ya noni andrava nzani. Ya noni andruda na zan Jesus. Kana patapa ka Jesus. Ni vela pant kareta tori zero. Tia fak Jesus. Makatuni era ni ura no Jesus. Araptona miasa no. Jesus ravau amne nara no Jesus ki tu fe na Nazareta. Ravau Jesus. Ravau Jesus. Sakan Jesus. Sakan Jesus. Saka na reta tori zero. Amni futona Jesus. Seno fana miasa no. Katiana ker Jesus. Tiana ker ni tafkatori zero. Ka utonga mi araptora se miasa no. Utonga araptora se Jesus. Aftora no Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sota Jesus. Hands of tonzo tikan toka yanko. Hallelujah. Ni devul makanyet ka bibret. Hawana Tanzania. Ni biblava ntaguna. Hallelujah. Romne na ran Jesus ni shensha. Romne na ran Jesus. Vachana ki chana pa fana fenano. Hallelujah. Jesus malalo. Hete Jesus ntoka. Ni devuleta maka ent ka bib Jesus vai. Maka ent ka biblava. Maka ent ka taguna. Maka ent ka liga. Maka ent ka saka. Ravara mnenara Jesus ki tu fena sarita. Ravara mnenara Jesus ki tu fena sarita. Vanessa da Rosi Tafkatorio. Hariabas Kariabas Shikara Baba. Yerabas Shikaria Baba Baba. Tafkatoreta. Ravam Nenara Jesus. Mantita da Romnenara Jesus. Nifara Biblava, Faramena Radareta. Fara Dagreta. Tora Ramyafun Faremasna. Tora Ramyafun Faremasna. Tora Ramyafun Faremasna. Tora Ramyafun Faremasna. Havun Faremasra Madur. Havun Faremasra Madur. Havun Faremasra Madur. Timara Keram Fenaco. Timara Keram Fenaco. C'était chasse au puissant de Jésus. C'était chasse tous les esprits des serpents. C'était chasse au puissant de Jésus. Sortez de Jésus. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans cette maison. Sortez au puissant de Jésus. Sortez tous les esprits des serpents, des dragons, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sortez. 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 Parmi nous ici. Sortez tous les esprits des serpents. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sortez loin de nous. Esprit de serpent. Il fallait menaraleta. Esprit menaraleta. Amenara Jesus. Toda la minha fun fala masna. Toda la minha fun fala masna. Ana dava kinelo. Fana sakareta. Fana sakareta. Fana likareta. Ravana menara Jesus. Ravana
mnara Jesus. Vana mnara Jesus. Manjoka na mnara Jesus. Hana dava kinelo. Hana dava kinelo. Hana tala twere misero. Nyala mnara Jesus. Nyala mfeneko. Nyala mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Fanai fate serereta. Fanai felunareta. Fanai fate amberatureta. Tora mnara Jesus. Tora mnara Jesus. Fanai mtundatreta. Nyala. Nyala. Nyontra. Hana dava kinelo. Hana tala twere misero. Nyala nyontra. Hana tala twere nero. Timana keretu nero. Rava nasanero. Nyala mfanako. Nyala natenfugo. Nyala natenfugo. Nyontra mnara Jesus. Nyontra mnara Jesus. Nyontra mnara Jesus. Nyontra mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Tora mnara Jesus. Tora mnara Jesus. Tora mnara Jesus. Tora mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Faka mnara Jesus. Faka mnara Jesus. Faka mfisanako. Nyala mfisanako. Nyala mfisanako. Nyala mfisanako. Madida mnara Jesus. Madida mnara Jesus. Nyala mnara Jesus. Faka mfisanako. Nyala mnara Jesus. Esprit de serpent. Sete coupe ta tête au nom puissant de Jésus. Alléluia. Si nous t'élèvons plus. Alléluia. Majesté. Yes. Ali la majesté. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Alléluia. Donc, est-ce qu'on fait les mains en bas? Tous les esprits de femmes de nuit, détruisent le nom puissant de Jésus. Il n'a pas le droit dans ta vie. Car tu es une fille de Dieu. Tu es un homme de Dieu. Tu es le fils de Dieu. Alléluia. Il n'a pas le droit dans ta vie. Alléluia. Tous les esprits de femmes de nuit, hommes de nuit, sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans mon corps. L'esprit de femmes de l'homme de nuit. Au nom de Jésus. C'est de détruire. C'est de détruire. C'est de chasser. C'est de chasser au puissant de Jésus. Loin de ma vie. Loin de mon âme. Loin de mon esprit. Sortez. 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 Sortez au puissant de Jésus. Esprit de femmes de l'homme de nuit. Détruisez-les. Ça, c'est celui qui vient dans l'eau. Au nom de Jésus. C'était ça, le puissant de Dieu. Elle est faite brûler. Elle est faite brûler. Elle va dans les tesorides. Va dans les tesorides. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Sortez. Sortez. Je les coupe tous les liens. Tous les liens, tous les bagues. Les coupe. Les coupe. Les détruisent. Les détruisent. Les détruisent. Et tous les enfants que tu as formés. Que tu as formé quelque part, tous ces enfants brillent par le feu de Saint-Esprit, brillent par le feu de Saint-Esprit, que tu as envoyé pour me contrôler, brillent par le feu, brillent par le feu, brillent par le feu. Jésus.
Nandratra an'i Jesosy tsika. Alohan'ny amaranantsika ny fotoana. Alléluia. Tirao Jesosy. Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Le roi des rois. Oh, tu es le Seigneur des seigneurs. Et tu es digne d'être acclamé. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, alléluia. Oui, Seigneur. Tu fais de grandes choses en vie. Approchons-nous du Père. Ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte genoux fléchis devant les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Je voudrais t'inviter maintenant à te tenir humblement et à prier. Oui, maintenant, approche-toi de ton Père. C'est ton Créateur. Il est prêt à te remplir de sa vie. Sois sincère. Et viens maintenant, approche-toi. À ses pieds.
Humilie-toi. êtes mes Il est prêt enfants. maintenant de te visiter. Parle-lui. Cherchez De tout ton cœur, premièrement dis-lui simplement. les royaumes des cieux. J'ai entendu parler de Cherchez toi, Seigneur, premièrement les royaumes des cieux. et je réponds à ton appel. Katsawa Donne-moi, Seigneur, luni fanzaka sini de pouvoir famarina expérimenter diamanampia nario ni savatari. Oh, viens me libérer. Sali ande mantanari Donne-moi de nante chanter Mombi sava magagatse ton koto. glorieux nom. Ne marche pas dans la chair. Ne marche pas dans la chair. Tout est par l'esprit. Tout est par Pour que je puisse Avant que être en physique, je veux tout ça passe en esprit. chante avec moi, Père, nous t'adorons. C'est Dieu qui juge. Dieu qui voit tout en instant. Dieu qui voit Oh, nous vos t'adorons, cœurs. Saint-Esprit. Nous t'adorons, Dieu vivant. Alléluia. Vous êtes mes enfants. Chante encore une fois. Sana Adore ton Dieu. piano. Alléluia. Père, nous Sana t'adorons. piano. Père, nous t'adorons. Naona numa meno nario. Nous t'adorons. Mameno nario ni fankalana. Et Ni nous tifitiava. Ni t'adorons. fiatsarambela. Ni fialunana. Ni avunavu. Seigneur, nous t'adorons. Friayana. Fanzakazakana. Naona numa meno nario isani. Tu es glorieux, tu es vivant, tu mérites la gloire, Likira na tu mérites mfanza d'être ka acclamé encore ya et mila encore. fama rinana. Fama sinana. Fama sinani fu. À toi la Saina. louange, à toi la gloire, Naona numa meni funa à reo. toi la force. Ni fankalana. Merci Ni Seigneur fanentiera. pour ta présence. Ni tifitiava. Voyons Père, dans le Saint-Esprit. Je sais tout et je vois tout. Je vois tout. Chante avec moi. Père, Vous voici ma vie. êtes Oh, ma un. vie. Vous êtes un. Père, voici mon cœur. Mais votre cœur rempli de jalousie. Père, voici mon cœur. Votre cœur rempli de la haine. Pourquoi? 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 Ce n'est pas vous qui jugez. Vous êtes les mêmes. Ce n'est pas vous qui jugez. Ce n'est pas qui vous qui jugez, mais c'est moi, votre éternel. Je suis votre Dieu éternellement. Je veux t'adorer, Père. Je suis l'alpha oméga. Alpha oméga. Je suis le premier et le dernier. Tout ça passe devant Parce que mes tu es grand, yeux Seigneur. et dans mes oreilles. Ta majesté. S'élève au-dessus. Sisiafaka mandustra ny Reçois la fitsarako gloire anareo. qui t'est due, Père. Na ny zaza, na ny tanora, na ny olon-dehibe, na ny antitra. Tsisy afaka mandositra ny fitsarako. Misokatra ho anareo ny varavarany lanitra sy ny fiaina tsy hita. Lalana roa ihany no alehanareo, na ho any an-danitra
na hoany amin'ny fahaverezana. Enoy ny teniko karaho, enoy ny teniko karaho. Aza mijery olona ianareo, aza mijery olona ianareo, aza mijery olona ianareo. Jésus, Jésus. Olona va no ilainareo fitisa Andriamanitra, olona va ilainareo fitisa Andriamanitra. Raha Andriamanitra no ilainareo fity dia matahotra azy ianareo, matahotra azy ianareo ary mitady sitraka avy amin'Andriamanitra fa tsy amin'olombelona. Attention à vos marches, car le temps est proche. Le temps est proche. Le temps est proche. Il aura une maladie qui arrive. Il aura une maladie qui arrive. Vous êtes encore dans les discussions. Vous êtes encore dans la haine, la jalousie, la méchanceté. Vous êtes hypocrisie. Vous ne voyez pas que le temps est fini. Je ne sais pas ton nom. Vous ne voyez pas que le temps est fini. Il aura une maladie. Personne ne peut pas sortir. Vous encore dans la colère, dans les séparations, dans les discussions. Pourquoi? Vous n'avez pas l'amour dans vos cœurs. Vous n'avez pas l'amour. Vous êtes jaloux de l'autre. Seigneur Jésus. Il aura une maladie qui arrive. Il aura un tremblement de terre. Vous êtes encore dans les discussions. Il aura une maladie. Ne marche pas dans vos chairs, car le Dieu que vous prie, c'est un esprit. C'est un esprit. Marche dans l'esprit. Étudie ma Bible, lis ma Bible. Lisez bien ma Bible. Que le temps de la fin, il aura une maladie, tremblement de terre, guerre, famine. Préparez-vous, préparez-vous, car le sceau est ouvert. Jésus entré, ouvrit les sceaux. Vous ne voyez pas. Depuis 2022, vous ne voyez pas. J'ai ouvert des sceaux. Ainsi dit l'Éternel. Vous ne voyez pas les corona. Vous avez oublié tout ça. Vous ne voyez pas les tsunamis. Vous ne voyez pas les tremblements de terre qui viennent maintenant de vous traverser. Vous ne voyez pas tout ça. Vous êtes encore bien. Vous êtes encore bien. Vous avez voix dans vos yeux. Ma colère arrive.
Je vais les frapper tout. Ainsi dit l'Éternel. Répentez-vous. Répentez-vous de vos péchés. Vous tous, répentez-vous. Vous êtes encore là. Vous êtes encore là. Vous ne connaissez pas après les 5 minutes, 5 secondes. C'est le Dieu seul qui connaît. Dieu seul qui connaît. Répétez-vous. Les seaux est ouvert. Les seaux est ouvert. Les seaux est ouvert. Le monde va bouleverser. Le monde va bouleverser. Les maladies qui arrivent. Les maladies qui arrivent. Ça passe partout. Personne ne peut pas fuir. Si vous ne changez pas, vous mourrez dans vos péchés. Répentez-vous avant que ça arrive, ma colère. Je demande à tous les pays, à tous les gens, à tous les pauvres, à tous les riches, de chercher ma face dans les jeûnes et prières. Dans les jeûnes et prières. Vous ne voyez pas chaque année. Il y a les seaux qui est ouvert au ciel. Il y aura cadavres partout. Plus que les coronas. Plus que les coronas. Je ne sais pas. Je vois un tout noir. Un tout noir. Je vois une entonnoir. Entonnoir. Il y a la main qui attrape. Entonnoir. Maïtao. Rini entonnoir, rini fanaovana menaka. Raha ohatra ka mividy menaka atsika dia misy entonnoir dia araraka ao le menaka na pétrole. Alléluia. Je vois ça. Mahita misy tanana mitazona. Miteny fanahy masina fa iraraka ao. Ho sivanina ny izy ny tsy izy. Dia izay rehetra tsy tafiditra am'le entonnoir le farany kely. Alléluia. Saint-Esprit, merci.
Yule lalana tershisi karge bashika de bakadite ya kar bashika de bakara bashika de ba kaizere yetra mbula wanaty nofo izay rehetra mbola mitazona ny fahotany dia tsipy ivelany fa ny tena mitondra rano tsara madio. Alleluia. Tsisy vaingany, tsisy zavatra tafiditra ao fa le rano maivana no miavaka anatin'ny manivana ho Jesosy. Manivana ho Jesosy. Reny fahotanareo reny fahatezerana, fiatsaram-belatsy, fialonana, reny dia tsy tafiditra ao amin'ny tenoara, tsy ho tafiditra ao ireny ro atsipy ivelany. Halleluja. Satria mila vokatra ho Jesosy. Ny voankazo rehefa vokatra ka atao jus, anamboarana jus, dia le faikany ariana fa le rano sotroina. Sotra fanahy maso. Mila vokatra tsara avy aminareo. Ty dia vokatry ny fanahy masina. Kamoza bashika dama. Yakoza bakari koshika bakari. Yarga ta. E vokatra tsara azo sotroina. Esory ny masirasira rehetra. Esory ny masirasira rehetra ao aminareo. Isy loza fito izay voalazan'ny Baiboly. Apokalipsy. Loza fito mifanesesy. Mbola tsy tonga amin'izany akory ianareo. Fa ho hitanareo fa efa manomboka izy izao. Miomana ianareo. Ny aretina izay ho avy dia izay rehetra tsy manao ny sitrapoko dia ho tratra ny sabatro. Yeshua Masia. Ho lany sabatro. Manomboka ao amin'ny fiangonana izany. Manomboka aminareo fiangonana izany. Maro no lany sabatro. Ny fato raofina. Répentez-vous. Si vous mourrez dans les péchés, où vous irez? Où vous irez? Changez vos vies. Changez. Qui tue, qui juge,
ton prochain. Qui tu es, qui juge ta sœur et ton frère. Qui tu es, repentez-toi. Repentez-toi. Ce n'est pas toi qui juges, mais c'est le Dieu du ciel. Manana tana ifune no satitino ise tiloze Jesus tiloze porque abas ya lo boshia karia baba baba oria baba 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 adoraye son nom. Adonai son nom. El Shaddai son nom. El Shaddai son nom. Puissant guerrier et dans les combats, Jésus est son nom. Jésus est son nom. Oh, Jésus est son nom. Emmanuel, son nom. Jésus, Emmanuel, son nom. Puissant guerrier et dans les combats, Jésus est son nom. Puissant guerrier et dans les combats, Jésus est son nom. Dans vos combats, c'est l'Éternel qui combat. Naone nareo no mitondra ny ady nareo samy rery. Naone nareo no mitondra ny ady nareo samy rery. Tsy efa niteny vao ianareo angina fa izao ny ady nareo. Naone nareo no mitondra ny ady nareo samy rery. Izany no mahatonga nareo mifanditra. Izany no mahatonga nareo mialina. Izany no mahatonga nareo miatsara miaraty. Satria enti nareo samy rery. Fa raha enti nareo ty amiko, milaza aho fa enti ty amiko nentanareo mavesatra rehetra. Fa izao nanome nareo fitsarana. Izao no manamboatra ny zavatra rehetra. Fa tsy anareo. Izao no mpanamboatra fa ianareo no amboarina. Ianareo lay tany volavolaina. Aminareo foana. Aminareo foana eo aminareo.
izany hoe amintsika Andriamanitra aminareo foana Jésus. Ne prends pas à ma parole pour juger. Prends ma parole pour se repentir, pas pour juger, pas pour juger. Beaucoup des hommes de Dieu, femmes de Dieu, jugent par les paroles. Ne jugez pas. Quand vous écoutez la parole, quand vous partagez la parole, c'est pour se repentir. C'est pour se repentir. Repentance. Pour entrer dans mon royaume du ciel, c'est la repentance. Sista teraka ianareo anaty iray akory ahy. Izany no asaiko hibebanareo foana. Aza ny tsara fa mbola ho tsaraina ianareo. Ay ny fitsarana. Ay ny fitsarana. Tsy tanteraka ianareo. Azo sarotra aminareo manantanteraka ny teniko raha tsy mangataka amboka ianareo. Mangata dia omena ianareo. Teniko izany. Mangata dia omena ianareo. Aty amiko ianareo no mangataka. Mangataka aty amiko ny anovako anareo, ny anamboarako anareo. Fa raha tsy izany dia ho lany zavatra ianareo raha tsy manantona ahy. Raha tsy manantona ahy. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra fony masina. Sotra Jesosy. Sotra fony masina miteny mananatra ilay foana. Mananatra ilay foana ianao Jesosy. Shikana maty Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Il est vivant, Jésus. Il est vivant. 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 Velona Jesosy. Velona Jesosy tsika. Tsy maty intsony izy. Efa velona mandrakizay. Tsy iza intsony no velona ho izy ny tenin'Andriamanitra. Fa Kristy no velona ato anatiko. Ka raha Jesosy no velona ao anatsika dia ny teniny no arahako. Ny teniny no arahanao. Tsy anao intsony no velona. Tsy nofinao intsony no manjaka. Fa Jesosy Kristy Tompo dia ilay fanahy. Izy no mitoetra ao anatinao. Izy ilay velona ao anatinao.
fa izay tariany fanain'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Saotra fanay masina, saotra dada malala. Mon Dieu, je t'aime. Et je sais tu m'aimes. Alléluia. Et Seigneur veut qu'on chante cette chanson. On chante cette chanson. Saotra fanay masina. Alléluia. Il nous aime, Jésus. Tia ny zaziana. Tia ny zaziana. Mino fa voaraitsika ny teny rehetra nazay fanay masina teo isy aretina ho tonga. Isy aretina ho tonga. Alléluia. Tsy fatatsika io na oviana fa asain'i Jesosy miomana foana zany tsika. Asain'i Jesosy miomana foana. Zay zany mahasarotiny an'i Jesosy tsy hiaitsony tsika amin'ny zavatra rehetra mitranga. Tsy hiaitsony amin'ny zavatra rehetra zay hitatsika io mbola hiady vatra fa ny ilain'i Jesosy dia izy foana no henohitsika. Amen. Mino fa samy voaraitsika fa aide-moi à croire à ce que je peux être, à ce que je suis. Montre-moi le chemin pour progresser. Mon Dieu, pour mon bien, guide-moi toujours, un jour à la fois. Un jour à la fois, oh mon Dieu, c'est tout ce que je demande. Le courage de vivre, d'aimer, d'être aimé, un jour à la fois. Et à se passer, oh mon Dieu, et demain ne m'appartient pas. Mon Dieu, aide-moi aujourd'hui, guide-moi, un jour à la fois. La vie, la santé. Je veux croire en toi, en toutes tes bontés pour l'humanité. Une voix pour chanter. Une âme pour aimer. Aide-moi à vivre, oui, aide-moi à vivre, un jour à la fois. Un jour à la fois, oh mon Dieu, c'est tout ce que je demande. Le courage de vivre, d'aimer, d'être aimé, un jour à la fois. Oh Jésus, mon Dieu, je t'aime. Je t'aime, Jésus, je t'aime, papa.
jour à la fois. Un jour à la fois, oh mon Dieu, c'est tout ce que je demande. Le courage de vivre, d'aimer, d'être aimé, un jour à la fois. Et à se passer, oh mon Dieu, et demain ne m'appartient pas. Mon Dieu, aide-moi, aujourd'hui guide-moi, un jour à la fois. Mon Dieu, aide-moi, aujourd'hui guide-moi, un jour à la fois. Halleluja. Averimberiny tompo teo ny fitsarana amintsika olombelona. Indraindray tsika mitsara fotsiny amin'izao zany zavatra hitantsika. Indraindray tsika tonga dia mandray ny zavatra hitantsika. Izay zavatra izay mahatonga antsika tafalatsaka amin'ny fahotana. Amen. Na miteny ihany koa izy mandray ny tenin'Andriamanitra hitsarana ny hafa. Satria ny tenin'Andriamanitra hoy izy dia entina hibebahana. Amen. Alléluia. Tadidiko nisy alohan'ny hamaranako an'izao fotoana izao fa hamarana azy nisy mpanompon'Andriamanitra ihany koa dia niseho an'ny tompo zany izy tsy izy niseho an'ny tompo zany fa imazina niseho an'ny tompo azy lehilahy anankiray dia lehilahy anankiray zany izy dia manao akanjo izy dia le akanjo anaovany akanjo sarina satana. Sarina satana eny amin'ilay akanjony amin'ny fahitana zany. Dia nanantona an'ilay mpanompon'Andriamanitra. Mbola témoignage maman Beatrice ihany no joroko eto zany mbola izy ihany nijoro avombela tamin'izany. Dia nanantona azy le zazalahy. Dia tezitra izy fa inona koa izy nanantona an'ity zazalahy izay misy sarina biby, sarina satana eo aminy. Indraindray zany tsika olombelona na zany natao zany dia tonga dia mitsara ivelana. Amen. Fa ny programan'Andriamanitra tsy fantatsika amin'ny olona anankiray. Satria izy tamin'ny fotoana io zany anomana conférence. Misy zany hoe conférence lehibe izay ataon'izy ireo. Dia alohany an'ilay conférence izay atao dia tsy maintsy nitady ny tavan'Andriamanitra aloha izy. Izay ilay narahantsika teo, tsy maintsy mitokana mitady an'i Jesosy alohan'ny zavatra rehetra. Dia io no nasehon'i Jesosy azy, le sary. Dia ay le izy zany le olona ho tonga ao mihitsy tokoa. Dia nisy zazalahy tokoa tonga tao le hitany tamin'ny fahitana. Tonga tao tokoa izy dia izy zany tao anatin'ny fony tonga dia nitsara. Satria izay tsika olombelona tonga dia mitsara eo hoe ahoana koa ty lehilahy ty amin'ity sary ty. Ay le lehilahy zany efa nokasian'Andriamanitra avy any hanolo tena ho azy, hanara-dian'i Jesosy. Amen. Dia nahilikiliny aloha dia tonga fandrony le lehilahy, tonga indray mandeha dia mbola hitany ihany, mbola hoe mbola amin'ilay akanjo ihany le sarina biby sy ny sisa reny. Dia ay le lehilahy hoy izy mangetaheta zany mandeha hanantona an'i Jesosy. Dia tamin'izay tompony tena zao efa naneho anao izy an'io fahitana io. Amen. Zika amin'izay dia olona tonga tao izy ny ankamaroany dia tahaka an'izay daholo, fa tonga angetaheta hitady an'i Jesosy. Amen. Ka indraindray tsika mitsara ivelana. Amen. Fa hoy Jesosy entsika eo amin'i Jesosy izy dia Jesosy no mahalala zay tokony atao aminy. Raha Jesosy moa miteny amintsika hoe ondriko entiko aminao raiso. Jesosy manao an'izao tsy avy amiko dia amin'izay fotoana izay tsy raisinao. Zay foana zany ny antony hitadiavantsika ny Jesosy, anontaniantsika an'i Jesosy. Tsy mandeha aloha tsika mihoatra ny Jesosy. Amen. Fa raha tsy izay tsika mandeha nofobe, mandeha fotsiny amin'izao tsisy fitarian'ny fanahy masina. Alléluia. Fa tsy maintsy mitokana aloha ianao.
tsy maintsy aroanao mitadatavan'i Jesosy satria efa natony Jesosy amin'ny fahitana io olona io anantona azy. Dia amin'ny fahitana izy misase an'ilay olona. Ay le izy zany fa zay tsaran'izay zany no fitana. Ay le izy le fahitana hitana. Ay le izy zany tiany Jesosy ambara io olona io anantona anao fahazaroana. Anantona Jesosy zany anantona Jesosy. Amin'ny alalany zany namonjeny Jesosy ny fanahana. Alléluia. Amen. Fampahezako antsika rehetra zany zay zay mila hitandrematsika ihany koa. Dia anaraka iraraitsika dia mamarana ny fotoana. Bestel elk gerecht in enkele seconden met Deliveroo. Natra ho an'i Jesosy mino fa mahalala an'izany daholo ny malagasy antatiana. Amen, amen. Dia farana ny fotoanantsika androany dia mampahery antsika rehetra ary miaraba anao izay vao tonga ihany koa ary dia efa mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra samy hotahin'i Jesosy daholo. Dia fotoanantsika raha androany hariva indray dia manaraka fijoroana vavombelona hafa indray tsika zany. Satria tsika manana mbola misy herinandro koa tsika mbola anaraka fijoroana vavombelona ihany koa. Herinandro manaraka. Dia amin'ny herinandro manaraka zay tsika manomboka ny fivadikana 21 jours. Alléluia. Ka maka aina aloha tsika sady mandray fijoroana vavombelona ny hafa ihany koa. Alléluia.
dia anio zany tsika manomboka fitsovombelona ny olona vehivavy anankiray eny entiny Jesosy tany an-danitra ihany koa dia rahantsika eto ihany koa izy. Amen. Alleluia. Dia tahin Jesosy daholo hivavaka antsika marana ny fotoana. Jesosy malalo misaotra anao lehibe indrindra ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra anao Jesosy satria tsy ny fahaizako na ny fahalalako na ny heriko na ny tanjako na ny fahasalamako fa ianao no manome an'izany rehetra zany. Raha tsy eo ianao dia tsisy zavatra lavorary teto Jesosy eo. Fa noho ny ianao manatrika, noho ny ianao Jesosy niaraka aminay teto dia tanteraka izany. Tompo malalo, ianao no mandamina ny programa rehetra. Omaly izay nieritreritra fa iainao izao fitsovombelona izao. Nefa tsy izany sitraponao fa tamin'ity androandroany ity. Ka isaorana anao lehibe indrindra zany Tompo malalo. Mankasitraka anao foana izay amin'ny zavatra rehetra, na ny tsara na ny ratsy dia isaorana ianao izany. Mametraka ihany koa Jesosy ny tontolo andronay tsirairay avy Tompo, ianao niaraka aminay. Ianao Jesosy hitantana anay tonga anao ny asanay rehetra amin'ity androandroany ity. Na ho any am-piasana izay na eny an-dalana izay na aiza na aiza misy anay dia hiaraka aminay foana ianao, tsy hamelanay irery. Jesosy malalo, apetrako aminao ny fotoana rariva ny amin'ny mbola enonay ny fijoroana vavolombelona mba tsy ho raraka amin'ny tany izany, tsy handalo fotsiny ihany fa tena ho raisinay ka iainanay. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy, ampaherezy koa Jesosy ny zanakao maneran-tany. Isan'iza manaraka an'izao video zao Jesosy. Ianao malala ny ara-panahiny tsirairay avy. Fangio izay reraka, ampaherezy izay kivy, izay tsy salama Jesosy sy trano. Izay ao anatin'ny olana Jesosy ho vovahanao izany olana izany. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Tiaka ho an'i Jesosy tsika. Alleluia. Dia tahin Jesosy daholo tsika Tompo dia rariva indray fotoana tsika.